Nalijao. Setrasetra. Nosoratan'i. Nasaya. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Iainan'ny tantely, rotsy fitiavana. Niaraka tamin'i Sinaiz, Nalijao, Fahendrena Raherinambinina. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola Mpitia. Ataovy le samy mahazo Tsy miditra sera mampinana bala hazo Rehefa dôzy dôzy mety mba midada Fa tsy fombanay ny manao bala ho azy Adala hono ny toa an-drainy Tsy koasa terrain anjara masina Nefa raha zany misy mi-perce ndray ny MC tsisy raisina O Rado a! Rado a! O Rado a! Nareo ve marenina e? Raha mba alefa mora moa io radio io fa tsy atatatatata be ohatr'izany ka! Ahoana? Mba miantso angamano zany? O Rado a! Ataovy tafakatra any ambony any ary za fa dia rohiziko anie sofina io e! Ahoana? Hay ve miantso ahy nareo e? Mbola miposotra anao e? Ohatsa ohatran'ny reveko kosa rangaha zany vazo mandeha eto amin'ity trano ity zany a! Tena nareo mody mitsena ato rangaha sady mihaino vazo a! Mody e! Aiza e! Aiza e mpivarotra fa lasako daholo ange ireto entana ireto e! Mba ataovy mora hoa io radio io fa tsisy ifandrenesana mihitsy ny rado a! Renao ve zany e? Efa nampidiniko re a! Ohatra ahy! Ah! Na le mpividy ary ato tena tsy heno mihitsy rehefa miantso ka! Ka tena efa saika nataoko am-paosy hatramin'ny vitrine anareo mihitsy ange ry madama e! Hay! Tena manao azafady ramose a! Mitabataba be vao maraina koa nge le ao ambony ao fa Le zanako lahy manko ny aho dia tsisy ifandrenesana mihitsy re a! Tena zarako aza ianao taraikiraiky tany mihitsy ko! Fa tsara kosa aloha le vazo alefan'i Lery ka! Humm! Dia inona ny atao anao ary e? Tsy miditra sera mampihinana balahazo hum! 1800 moa izany ny kilaon'io mangahazo maina io? Ee! Efa io misoratra io re a! Ty rangaha misy gala dia mba ataovy antsasany a! A! Hay! Ty ary e! Ooh! Aiza indray aho izany no hahita ariary zato amin'ity? Tena tsy misy ariary zato atao fameriny intsony ity ramose a! Dia atao inona? Humm! Ary tonga dia ataovy menaka ilay litre be madama fa tsy quoi! Tonga dia mety be izany! Humm! Ahoana tsara? Efa vita ny piso-trano ry mama fa handeha io. Hay! Ny lakozia koa efa vita an! Mhm. Sao manko mbola tsisy niniana vita akory eo dia hoe handeha ianao. Za manko tsy afa-mihetsika eto an-tsena eto an! Rehefa maraina ohatr'izao mantsy be olona be eto. Efa vita ka. Hum, ary mba omeo frais ihany aloha fa ho tara eto ihany ange aho e. Ny ahy manko tsy laitrako mihitsy rehefa tonga avy mianatra nareo dia hoe mbola tsy masaka ve ny sakafo hoe za rery ny eto hoa mantsy ianao. Dia rehefa mba vitanao ny mampirina dia mba manokona re a! Izay fotsiny mba angatahako. Eny hoa, hum, ny vary ary ange efa nataoko ao e. Ary omeo frais hoa fa efa ampy fito mahery ange izao ry neny e. Eny re a! Hein, ty? Dia tazoniny any aminao ary ny fameriny fa ataonao frais rapitso indray e! Lazaiko vao hoe mba ataonao goûter ihany. Eny ary e, izay fa lasa e! Ie! Efa olon-dehibe io ko hoe mbola mila goûter ihany. Ie! Dia mba sisiny tsara re rehefa mandeha. Efa betsaka manko izao ny ondrakondrafana rehefa mitondra fiara ry zanako a! Marina e! Angaha tsy efa hoe lehibe indray e? Eishii! Ary aleo aloha sady hitetika an'ity ovy ity ihany fa sao taraiky eto indray ny sakafo ka hibotsinanga eo indray ilay rado kely iny rehefa avy any am-pianarana any ko. Odry! Ary mba nankaiza ary ilay briquet nifatotra teto amin'ny tady teto amin'ny varavaran'ny tsena teto e? Tena vao tamin'ny maraina teo mihitsy ilay izy no tazako teo an! Ie! Tena tsy azoko. Ary ity fotsimbary amin'ny koveta kely ity koa toa ohatran'ny mikorontana be izany. Ohatran'ny hoe nisy nangarona izany izy ity. Tena sanatria ve ka misy olona mpangalatra eto e? Tsy tokony ohatr'izao mihitsy ny paozin'ity ka! Aleo ary aloha jerena tsara ireto ivelany ireto sao dia hoe izy rehetra koa no tratran'ny ohatr'izao. Reraka be izany hoa se avy any ambanivohitra tany rainy a! He zany izy hoe avy any ambanivohitra ko! Dia ezaka ihany anie iny lalana mankany Mamoladahy iny e! Ny vovoka sy ny dian-tongotra moa manga hono fotsiny. Ee, haiko re zany a! Fa tsy efa mahazatra anao koa ve ny lalana mankany e? Toa ohatran'ny zavatra hafa mihitsy manko no hitako mahakivy an'i se io ko! Ka le mpandrafitra an'i se ao mandreraka ko! An? Fa ahoana indray? Zany e! Fa nga misy tsy mety ny asa ataony ao ka! Mba tonga moa dia lazao fa aza dia miandry sikirina be ohatran'io rainy a! Ka se ty tsy misy andaharana mihitsy ko! Indray? Raha le karaoke filazan'ny zatovo ankehitriny itony angamba dia le mpidongy micro rony fotsiny. Vonjena ny feo voalohany, vonjena ny feo faharoa. Raha tsy tapaka kely angamba ny jiro dia mbola anaty koa ny feo fahatelo. Ehe! Kse ohatran'ireny gisa lahy voaroaka tany amin'ny ketsan'olo ireny ko! Mitsidaingidaingy sy milanjalanja loha fotsiny avy any amin'izay naleha tany. Ise! Ka lany hono ny simenitra e! Hay! Dia vita daholo izany ny béton tokony ho vitany tany ary le simenitra nalefantsika tany iny koa? Angaha moa tsy le efa le nifanarahantsika taty fony mbola hoe sika nanatitra an'ireny tany e! Tahafo anie izany sisa no enjehana rainy e! Za enao zay a! Maninona ka? Mba manaraha hoa gadona fa aza maika ny hitonona foana na hay ary le tononkira. Tch! Mandreraka tsy. Ee! Se koa dia manoatra noho ireny laza valim-pifidianana ireny marina mafy ko. Ka hita fa tsy maintsy mandalo an-tanatohatra ko. Tsy mbola vitan'ny zalahy araka izay noheverintsika azy anie ny any e! Raha ny vinavina izay nataontsika taty izao dia hoe tafo sisa no vidiantsika dia mijoro ny trano. Fa ny zavatra hitako tany anie hoy se, ny béton, ny rindrina, ny tongo-davarangana. Sy ny efitra ambony izao ah no efa vita ao. Hay! Fa ny tatao hoe no mbola miandry simenitra indray? Rainy a! Inona ity atao hoe tatao? Aa! Tsy te hahalala an'izany aho e! Zavatra vita no nifanarahana teto a! Zay le mahavoa anareo vehivavy zay a! Mora mirintona tsy. Raha ny fahitako ny asa aloha dia mandeha ara-dalàna tsara e! Fa ireo fitaovana nalefantsika no tena hitako tsy ampy mihitsy ka! Mipetraka tsara daholo ny asa any ry se a! Aza matahotra e! Ee, dia mbola mino an'izany fitaovana tsy ampy izany indray izany? Nefa ny eo amin'ny vola ato efa manify dia manify e! Tsy maintsy miezaka kely tsika e! Kely ihany koa anie no tsy ampy any e! Tonga dia alefa miaraka amin'ny tafo hozy ry zareo dia mba vetivety ny hanaovany azy. Eny ho ary se! Sady za koa mba efa te hifindra any marina e! Eny e! Efa haiko ka! Aleo fa ho ezahana ny hamita azy tsara e! Tena mba manao akory angaha ny miandry taxi be eto Anosy eto ka. Nefa izao raha hiandry ny manaraka eo dia tara tanteraka mihitsy. Izao aho rehefa amin'ny fito latsaka ity tsy hay izay hahazo ahy any am-pianarana any. Ity kosa rangahy misy malalaka kely e. Aleo miezaka misisika amin'ito ary Na izany ary aloha mailo tsara fa toa betsaka izay no samy miandry an'ito taxi be ito kay. Tonga dia asiako raosy kely mihitsy aloha rado a. Izay fa voatazoko aloha ity tohatra fiakarana any amin'ny tafo ity. Ary aleo misisika mankao amin'ny varavarana ary e. Eo ary miala aloha sy rehetra a. Kay ny aty e. Mba jereo ramambany a. Hodi-bika be fianoanana sy fotaka iny ve no nadonanareo aty amin'ny lohanay ity e? Malagasy FM. Tsy misy azafady fa jonjona be fotsiny. Oay le aza. Ary iza koa izany tonga dia misava be ny paosy izany fotsiny e? Iza le teo e? Toa mody mitapy daholo ireto. Ataovy tratrako eo ary. Ary aloha hitraingana fa toa misy manararaotra mitsapa paosy mihitsy ka. Misy ny misintona akanjo. Tsy fantatra intsony ny olo-marina sy mpanao sinto-mahery eto. Azafady e! Azafady nareo e! Zay fa lasa kely aloha ry se a! Ee, dia aza mba elah moa ry se fa tsisy mpanampy ne za ato e! Eny e! Vetivety ihany aho ka! Ndeha hividy laoka fotsiny anie aho a! izao no atao laoka androany e? Tena mila ho lany eto am-pieritreretana an'izay ho atao laoka mihitsy fotsiny ny fahatanorako ka. Sahirana mihitsy isan'andro izao. Ah, aleo rangahy izay efa nieritreretina ihany e. Kaiza radadany ah! Azafady kely aloha nareo e! Ody! Nareo izany koa ohatran'ny manaitra a! Ahoana izay e? Salama ry se a! Ka javo ohatran'ny mba mila fanampiana rangahy ny tenanay raha mba mety a! Ka inona ary ny azoko hanampiana an'i se e? Zao a! Raha mba mety aloha dia aleo tsika maka sisiny kely mitavatava fa tsy eto e! Na ny mitakotakona mihitsy tsy maninona! Sa ahoana ozy izy radadany ka? Ohatran'ny hafahafa koa ity tovolahy ity izany e! Tsy azoko. Aleo iarahana izay lazainy e! Ka andao ary aloha e! Sady lalako mody ihany iny ko. Hay tonga dia mety rangahy izany e! Hafa ianao izany nga sady miantsena ihany sy mandehandeha sa ahoana ka? Miantsena ka? Hay ve e! Ka zao a! Raha mba sitrakao rangahy dia tsy maninona raha aterinao aloha ny entana dia avy eo tsika miresaka milamina tsara mihitsiny a! Mbola ho lavalava ihany manko ilay tafasirintsika. Sa ahoana? Mety ve izany? Ahoana re izany e? Ahoana e? Za koa mantsy mbola sady manao raharaha ao an-trano ihany rehefa avy eo ko. Ka tsy dia ela ange izany resaka izany e! Raim kely ny resaka ataontsika. Fa zao atero aloha ny entanao dia atomboko ilay resaka. Tena mila vonjy nge za io e! Tsy azoko mihitsy ka. Eo hoe elaela. Dia avy eo indray hoe vetivety. Tia izy mihitsy. Miresaka foana, isan'andro, isan'ora. Araraoty ireo tolotra mora, misy izay ilainao rehetra. Sady efa misy antso, sms, no misy mega. Tsindrio haingana ary ny dièse 322 dièse manomboka amin'ny 500 ariary monja. Telma, isika iray. Vonjy ity no mety hangorahako azy angambako. Aleo rangaha ateriko aloha ireto entana ireto dia miverina aho avy eo a. Dia ahoana radadany a? Po tahaka izay nge ianao dia efa tafaverina ko. Aleo ary aho aloha hanatitra an'ireto entana ireto vetivety e. Hum, mino aho fa tsy ela ianao a. Sao dia very ireto aho mankony. Za io manko nge ohatran'ny vahiny radadany e. Ah, tsy ela ka, tsy ela. Ok ary e. Ary ohatran'ny vahiny marina ny fahitako azy io a! Sao dia mba tena mila fanampiana marina ary izy e! Hum! Aleo ranga aloha aterina ity dia hita eo a! Mbola hitady fialana bala ao an-trano koa mantsy izao ko! Tena ohatran'ny misy adinoko indray ilay zavatra saika hovidiako teo marina. Ohatray? Toa vao tonga se dia hoe misy adino ahoana koa e? Aa, aleo aloha hiverenako kely vetivety mihitsy e. Ary malaky ary se ka! Sao dia taraiky eo ny sakafon'i Rado. Za indray no hamaharana eo a! Eny re a! Ary aloha ity telephone ity aloha tonga dia hoentiko sao dia hiantso eo bakolo raha taraiky ihany ako. Hum! Tena io niandro io tokoa ilay tovolahy marina. Ary mba inona ary no tena ilany vonjy e? Ary tena neveriko fa tsy miverina intsony aza ianao radadaniko. Ka zao ilay izy e, henoinao tsara a. Ee, mino aho. Somary maimaika ihany aho fa sao dia lasa ao ihany ilay patron anay ko. Ka hoento ary ny resak'se fa mino aho e. Ary inona ary no maha kodikody be an'ilay bandy ity e? Ka hitanao? Ahay. Zay io a vavan'Ilakaka. Trandraka vatosoa sy volamena hatrany zay io zany e. Dia inona moa no idirako amin'izany ka? Calme aloha radadany a. Hitanao le trano be maitsomaitso ao ambany ao io? Hitako tsara io e. Aa. Ao zao ny debanay amin'izao fotoana iresahantsika sy ianao zao. Ka zao le izy radadany a. Za aty a manana an'le vatosoa nitrandrahako manokana io. Tsy nitambatambarako tamin'olona. Sao dia hoe diso eritreritra ianao. Nefa raha vao miverina ao amin-jareo aho dia mety hoe fantany hoe manana vatosoa ka. Heveriny fa nangalatra ny azy. Hitanao? Misy le fitaovana maneno ireny mantsy ao amin'io trano io. Le fisavana ireny e! Izany? Ein, ohatran'le eny amin'ny seranam-piaramanidina radadany a! Eny e, azoko tsara ka! Ein! Dia nitady olona mba azo atokisana aho dia sendra anao le niantsena teo iny e! Dia inona ary no tianao atao amin'izany ka? Ka raha mety ianao radadany a! Ein! Dia eo ambonantsika sy ianao vatosoa io. Vidin'izany ange radadany k'efa mitentina any amin'ny 50 tapitrisa ariary any e! Izany hoe samy manana eo amin'ny 25 tapitrisa ariary eo izany tsika. Dia inona ary ny atao amin'izany e? Vola aloha izany. Aiza nisy anaty potsiny ohatran'izany? Izany hoe iray ombon'antoka izany izaho sy ity tovolahy ity raha ny filazany e! 91.4 FM. Tena ho vita haingana ihany ilay tranon'i Mamoladara izao a! Hitanao fa na ianao aza anie dia ohatran'ny velon-tsiky sahady manjehy an'izany vola be izany radadany e! An! Ka lazao ary izay tokony hatao mba handinihana azy e! Raha nahita adim-pividy an'izany aloha dia tena miala tsiny aho fa tsy mba manam-pifandraisana amin'ny olona mahakasika an'ireny mihitsy a! Ka tsy taitra anao radadany a! Zao a! Efa misy olona hanjay azy any, eny amin'ny fasan'ny karana iny izy. Izay io mantsy a! Avy nandalo ato amin'ny tranon'ny maitso ato dia tonga dia mivantana any amin'ny fasan'ny karana. Dia rehefa tonga eny aho dia tonga dia resahako ilay olona haka azy dia miverina ety aminao izay maka an'ilay vatosoa. Ahoana? Dia dia ahoana no ahitanareo an'ahy izany ka? Na andraso ary e! Vatany vao mivoaka amin'ilay trano maitso izay rehefa avy eo a! Ein! Tonga dia mitsoriaka kely aty aminao aho. Izany hoe enjasanao eto aho izany a, dia tsika miaraka makany. Fa zao aloha a, ity le izy ity, ampirimo tsara any am-paosinao any sao dia misy makoba a, tonga dia ampirimo aloha. Tena ohatran'ny mbola mifono sachet izy izany e! Sady tazana manga kely ny ao anatiny. Toa tena tsara be aloha raha ny fijeriko azy teo ko. Dia zao radadany a! Ee! Aza avoaboaka mihitsy iny raha tsy tonga eto aho. Rehefa miverina rehefa avy eo izany dia izao nefa, inona aloha izany no mba afako hoe atokisako anao hoe tsy hitsoaka na ho entinao any iny vatosoa iny e? An? Inona ny any? Guys, matokisa ianao fa za olona azo atokisana tsara ka! An? Za indray tsy mba manao an'izany e! Sady ianao koa anie no mila fanampiana tamiko e! Miandry anao eto aho izany ko! Eny e, fa na izany aza ange radada ny vola be iny lasanao iny e! Vao farafaharatsiny tsy angamba manome zavatra kely ahy ianao mba hifampitokisantsika tsara sa ahoana hozy izy ianao ary e an? Dia inona ary hozy ianao ka? Za mantsy izao tena tsy misy n'inon'inona omena anao aty ko. Ah ka izy anie tsy hoe zavatra be e! Ohatra hoe vola fito tsy vaky dia efa mety amintsika. Tsy hampahafiry ny vidiny akory izany fa mba hoe fifampitokisantsika fotsiny ilay izy radadany a! Inona koa ity vola fito tsy vaky? Tsy azoko ka. Sady ianao mila fanampiana indray ve no mangataka vola aty amiko e? Aa, aleo rangahy hijanona. Nefa raha ny tonom-bola nolazainy teo marina. Hum. Aleo aloha handinika tsara e. Vola tsy vaky re izany Rabainina a! Ohatra hoe 70 e! A! Hay ve izany fotsiny e! Ee! Nefa aiza no hahita vola majinika amin'izao fotoana izao? Toa tsy misy an'ireny intsony anie amin'izao e! Ka zao radadany a! Na 70 na 700 na 7 tapitrisa koa nge tonga de mety e! Na telefaonina koa aza nge de efa mety radadany e! Ohatran'ny mihamiakatra ihany anie izy izany e! Paoziko izao ve dia manana an'izany hozy ianao ka? Ity telefaonina kely ity izao no atiako. Yes, tonga de mety iny radadany a! Sao de mbola misy vola ankoatran'ity aloha any e! Tsy maninona nge na kely aza e! Tsy olana amintsika mihitsiny izany. Ty ary e! Dia iray alina ty koa mantsy ny aty fa tsy nitondra ankoatran'ireto ako. Za hitanao iny koa anie tena niantsena fotsiny e! Ok ok ary radadany a! Dia tanjeo aminareo tsy koboko eo a! Dia aza mihetsiketsika eo mihitsy aloha nareo mandra-piveriko. Zay! Aza matahotra ianao fa eto ihany aho. Dia aza ela kosa anefa ianao a! Atsika indray vetivety e! Zay ary aloha! Aiza ihany ary le ranto be iny e? Hum! Tena raha ny kintana sy ny volana no isaina, reraka niandrandra lanitra teto fotsiny aho ny lohako marina mafy ko! Zao moa mbola tsy hita tableau ihany? Amin'io tsy hitako akory hoe inona izany ny adinony tamin'ilay entana novidiany teo nefa tonga daholo anie e! Raha iny angamba no nandrasana hahandro sakafo teto an! Tsy nisy sakafo mihitsy tato an-trano. Rado ary efa lasa niverina nianatra izy mbola tsy tonga ihany ko! Tena ohatran'ny tsy rariny kosa izao a! Izao ve dia mbola tsy tafaverina ihany ilay tovolahy teo e? Sao dia mba tsy tafavoaka tao intsony ary ka izaho no hiandry vasiko eto fotsiny e? Dia inona no ataon'lah amin'izany ry Ranto? Sao dia mba handeha hidina any aloha jerena any e? Ny andro anefa ity efa ampamatoran-janak'omby. Izany hoe efa amin'ny roa ora sy sasany. Ny any an-trano koa izao ity lozako. Lozako irery tao fotsiny Rafotsy. Mety niantso tamin'ilay telefaonina ve izy izao izy sa ahoana e? Otry. Ary tena mitatao be vetivety koa anie izany orana izany e. Tena loza ity marina. Dia mbola hiandry eto aho ve sa ahoana? Ilay zavatra nomeny ahy teo iny koa ve moa dia tena hoe tsy azo jerena mihitsy sa ahoana e? Aleo rangahy jerena. Tsy atao hitan'ny olona fotsiny. Vato somary lavalava izy izany dia Miloko manga mangalatra volomparasy izany. Ary tena tsara kosa aloha ny lokony e. Aleo hoe tarafina amin'io sila masoandro kely io. Tena tsara ka. Ity ve tsy ho lafo vidy be tokoa? Fa izy ity toa ohatry ny maivana fotsiny ko. Sa maivana mihitsy ireny vato ireny e? Taiza teo amin'ny fiainako koa moa no nahitako an'izany e? Ah. Ary aleo rangaha prime tsara atao paosy aloha dia hita eo izay atao sao dia very e. Tena tsy andriko intsony rangaha miandry eto fa aleo jerijerena kely any ambany any sao dia hitako any ihany e. Tratran'ny orana eto koa aho vao ho lozako. Tena tsy nahitana an'ilay zalahy mihitsy tany an! Raha ny jereko ny tao amin'ilay trano maitso nolazainy dia toa tsy misy olona mifamezivezy mihitsy. Tena aleo rangahy mody dia ho hita eo ihany ny tohiny e! Jereo rangahy tsika voa raha tsy miverina eo ianao a! Ny vato efa lasako. Ny telephone sy ny vola ray alina lasanao. Tsy hitovy valeur mihitsy izany e. Ty raha amidiko 50 tapitrisa be izao. Ary aleo asiana mafimafy fa tena efa akaiky izany orana izany e. Dia izao ve se vao mody ry Ranto e? Fa taiza foana izany se ty e? Amin'io tsy miteny, tsy mamela hafatra, tsy. Zay indray se a! Maninona? Ary mba mi micro aloha ah! She! Samy foana anie se! Fahasoavana be anie ireny e! A! Fa fahasoavana ahoana koa e? Nisoloky olona tany indray nga sa? E! Ty vavy e! Zany e! Mba moramora ihany fa na ny rindrina aza anie misy maso e! Dray! Misy sofina mantsy e! Taiza teo amin'ny fiainako se no nahita nisoloky olona izany ka? Sa ny fitiavan'i se no nisolokiako teny ambonin'ny alitara? Ka taiza fotsiny ary se e! Dia inona koa izao izany fahasoavana izany ka? Malagasy FM. Ee, ka etsy ara hoe mba jereko izany vatosoa lazain'i se izany. Efa mety tsara ve aloha io trano io sao dia ho ren'ny mpangalatra eto tsika miresaka eo ka dia ho dalony eto e! Sady lafo vidy anie hoa ty e! Efa mety tsara re ireo rainy a! Eo ary hoe hum! Tena mbola mifono sachet mihitsy anie izy izany e! Ary aleo hoe sokafana? Moramora ihany se sao dia tsy hiverina amin'ny toerana io intsony io ka ho bedin'ilay tovolahy eo a! Tena loza ity marina! Izao ve dia vatosoa rainy a! Fa ahoana e? Eh! Izy mihitsy iny hoa! Sady ilay tovolahy nanome anah an'iny anie saika tsy natoky ahy mihitsy fa hoe sao dia mitsoaka eo aho. Dia izay no tsy maintsy nanomezana azy an'ilay telefaonina sy vola iray alina taty amiko. Mba hatokisany ahy izany e! Angaha izy adala no hanome an'ahy an'iny io fotsiny ka! Tena izy iny hoa reniny a! Aa! Tena voasolokin'ny olona tany mihitsy se! E! Jere nge e! Ilay fanamboarana kanety ireny. Jere e! Aiza aloha ilay vato mizana teo hamakiantsika azy e? Ok aloha e! Ah, Ok ao aloha ah. ka! Sao dia mba tena izy ihany iny se ka hanimba zavatra io tsika sady. Eo mihitsy aloha se ka! Jere, vakiko amin'ity vato mozana ity dia jere tsara e! Tena kanety nofisahana lavalava mihitsy ity e! Rainy ô! Io jereo tsara amin'izay! Ary toa tsy miteny se e! Tena voa reniny a! Zay hoa! Tsy manaiky an'io aho a! Ary aleo aloha antsoiko le telephone teo sao dia mbola mandeha. Tena io fa maneno reniny a! Allô! Le tovolahy ve? Allô! Iza le miantso e? Za le tompon'le telephone any aminao iny ihany e! Fa aiza ianao no toa tsy mbola tafaverina ihany e? Za toa navelanao niandry vasiko atao fotsiny. Tena mbola tsy tafavoaka any e! Taraiky ato ara-dadany a! Dia ahoana no ataontsika ary a? Tena mpisoloky rangahy ianao a! Na le vato aza kay tsy tena iza akory. Allô! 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 Mba avereno eo amin'le nahitanao anah iny le telephone sy le vola rapitso a! Ahoana? Allô! Allô! Dry. Toa tapaka. Ohatran'ny tsy maheno koa anie lery teo e. Aleo rangahy aloha averina antsoina a. Tena tsy mandeha intsony. Eh! Zay ny esse zany ko. Mpisoloky mihitsy zany rainy a. Ka nahoana ary izy no mbola mandray telephone e? Mbola tsy tafavoaka hono izy ko. Humm. Dia mamoiza raha vao tay fa teny ambony vatolampy ny kilonga no nanao ny nataony izany ko. Dia aza manantena an'izany telephone izany intsony fa efa any amin'ny tompony izy izany e. Dia ataovy anatry ny sisa ny ohatran'izao rangahy ty a. Ka za anie ny tompony e. Tena tsy nandeha intsony ilay telefaonina marina mandrak'ity ny androany. Fa tena mahay mandresy lahatra koa ilay zalahy iny ka. Sa ve izany ilay hoe voan'ny fandrekirekena? Anatra ny sisa rangahy ireny a! Ny sisa no tsy atao intsony. Rado a! Rado a! Ahoana ry dada? Misy ilanareo ahy angaha? Rado a! Reto re misy zavatra kely saika hampitondraiko anao a! Dia. Izay indray ianao reniny a! Raha mba miova amin'izay e! Hita fa mbola miresaka amiko ilay zaza dia tonga dia misosososo fotsiny avy any ianao. Se koa izany dia sarotiny ery ka! Fa nga zany tsy azo idirako ny resakareo e? Ka nareo mianaka mihitsy no ilaiko fa se moa tonga dia tonga tsy nantsoina tahaka ny lalimangako. Vao maheno fofona dia tany. Ry dadon koa tena hum! Tena zanak'antitra mihitsy ka! Hum! Ka ahoana izay iantsoanareo ahy izay? Eny ho ahy e! Raha za zao an! Ok zay sao dia hanitatra eo indray se ty ka! Ka zao lesy Rado a! Hum! Aleo aloha ny fianaran'lah no anontaniako voalohany hoe mba efa manao ahoana tokoa izy izao e! Mba mandeha tsara ihany ve sa manao ahoana e? Hay ve! Milamina tsara izy io ry dada sy mama! Efa mamaraparana azy mihitsy aza aho io. Mety hoe afaka tapa-bolana mahery kely ihany angamba dia hivoaka ho mpitsabo biby amin'izay ny tenako. Aza matahotra nareo fa kely sisa dia hanampy anareo amin'ny fitadiavam-bola aho. Tsy izay no tiako hatongavana ka. Fa ahoana ry dada? Eny e, fa tsara izany aloha rehefa akaiky ho vita ny fianaran'lah any e. Dia mahavità soa leroa dia mba ho reharehan'i dada sy mama. Fa izao ihany koa no tena zava-dehibe e. Mahakasika an'ilay tranontsika any ambanivohitra io. Efa akaiky ho vita mantsy izy io dia tena mety any indray tsika angamba no hila ravinahitra raha sitrapon'ny ao ambony e. Satria efa mamaraparana ihany koa ry zalahoko. Mety hoe afaka iray volana any mihitsy angamba. Oee! Tena tsara kosa izany vaovao entin'i se izany ko! Sady za anie hoa efa tena leo eto mihitsy e! Rotoroto mankaleo mihitsy ny eto ry rainy e! Sady mety be amin'ny asako mihitsy izany ry dada sy mama. Mba any ny hiseharako amin'ity taranja nosafidiako ity dia amin'izay mba mikarakara ny biby fiompy sy ny olona any ambanivohitra any aho. Raha tsy misy resaka ankoatr'izay dia hum, aleo angamba aloha hamonjy ny namako ka. Andeha hamita an'ilay boky mantsy izay io dia sao dia tara eto aho. Zay ihany ny antsoiko anareo ka. Dia mirary soa leroa. Mahavità soa fa raha mbola eto izay mivady dia tsy mitranga mitoetra ialahy a! Tsy mitsanga-menatra noho izy rangahy ity fa tsy izany a! Eh! Sao dia adino ilay zavatra nasaiko nentinao teo ry Rado a! Aa, eny re ry mama a! Zay fa lasa ka! Vita daholo kosa aloha ny zavatra tokony natao androany. Ary ianao mamonjy fodiana amin'izay aloha sao taraiky hariva aty. Fa ny firy aloha izao e? Eish! Hay vao tafalatsaka ny andro kay ka. Tena aleo rangahy mandeha tongotra dia mba tehirizina ny saran-dalana e. Sady mbola hividy an'ireto entana nasain'i mama noentiko ireto koa. Malagasy FM. Aleo somary manaraka sisiny tsara fa ry zalahy mpitondra fiara an'ity Anosy izaho ity koa ange dia mirifadrifatra izay ihany rehefa afaka amin'ny fitohanana. Indrindra moa ireny moto ireny. Oay! Ary ohatran'ny nahita vola be nge ramose zany e! Nefa za aza angaha nandalo teo ohatran'ny tsy nahita an'iny, taiza angaha mba omeo kely e! Ndao e! Andao fa zaraintsika ity. Aleo aloha maka elakelan-trano sao dia misy makobo eo tsika ko. Zay mihitsy ramose a! Ohatra e! Toa tonga dia nentin'ilay bandy eto miaraka aminy koa. Lazainy fa miaraka angamba izay sy io tovovavy io nefa nifanila fotsiny izay teo. Ary tena matevitevina izany poketra kely izany a! Aleo rangahy hanaraka an'ireo tsy sitrany ahy mba mahazo bôtsibôtsy e! Andao ry lery e! Andao atsy amin'ny elakelan-trano atsy tsika fa zaraintsika telo ito. Fa tsy Zay. miditra anatiny be kosa rangahy fa aleo ety amin'ny sisisisiny ety a! Eto mety rangahy a! Eto tsisy mahita e! Atao sokafy amin'izay jerena ny ao anatiny fa tsy. Eo, eo ty kitapon'ny lahy ty no hijerentsika azy hoe atao anatin'ity sao dia tazan'ny olona eo a, sao dia kobo. Zany koa zao misy 5000. Ary tena vola be izany. Vola be mihitsy reto. Aa, jereo tsara daholo aloha hatrany anatiny e. Tena le 5000 ihany aloha ny tao e. Fandraso aloha a. Misy taratasy kely ity. Ok aloha vakiana. Aa, ity vakianao ry tovovavy a, tairo vakio Taiza aloha. ty ameko hamakiko anazy azy e. Tairo mihitsy. Henoy tsara azy ze voakozy an. Salama fetsa. Iny nalefana iny le zavatra nifanarahana dia ampianay sazan-dalana 5000 ariary a, mbô sady nataonao sakafo kely any mandrapaha mandrapahahitana mpividy an'le vovom-bolamena nataonay amin'ny tavoahangy kely izy iny dia tandremo sao dia mivadika amin'ny vidiny nifanarahana dia dia veloma dia mizaha soa, zay no tao ô! Zany hoe misy taovangy kely misy vovo-bolamena ange zany ao e! Tena hita tokoa ry izy mianadahy, avotra tsika tena avotra hum! Milay kosa zany rangaha, dia atao ahoana zany reto? Ka ty zao ny blem-ko, eny e! Fa aza matahotra nareo fa tsy maintsy zaraintsika telo ty e! Tandremo sao dia fetsifetsy nareo a! Ka tsika ange nitovy ihany niaraka nahita azy e! Fa ny olako aloha zany a! Za io miasa any amin'ny karana ary andeha hiasa mihitsy za io zao nefa tony tsy azo entina any am-piasana fa misy an'irony hoe detecteur rony eo tonga de tsy haingo ao ako. Le zavatra ohatran'ny maneno ireny ve zany? Ie. Oadray le. De ahoana izany no atao e? Izao ry zareo a, ny mety angamba araraka dia zaraina io dia samy mitondra mody tsika. Ahoana izany? Ohatran'ny sao dia tsy haiko hoe mety ve izany sa tsy mety sa hoe ahoana e? Aa, tsy mety izany rangaha. Aleo izao no ataontsika a. Ahoana zoky e? Raha misy vola any aminareo mianadahy ary dia omeko anareo any ireto e. Tsy maninona rangaha na maty kely aza aho. Raha ny vidin'ity mantsy izao tena mety amina tapitrisa maro any mihitsy a. Koa ve? Tena ohatran'ny vola be mihitsy kosa aloha io e. Ary sao dia mbô misy vola any amin'ny lany aloha hanomezana azy dia tsika sy elah no mifanamboatra e! Ataontsika maso mahita vola io dia lasantsika ny entana rehefa avy eo. Ka za aza zao tsy manam-bola mihitsy ko. Dia ahoana e? Tsara eto ihany aho a! Ze misy any rangahy na telephone aza ange tsy blem amintsika e! Rahampitso tsika mbola afaka mifanao fotoana dia manatitra ny ambiny nareo. Tena aty amiko zao zoky zoky ohatrany tena tsisy afatsy ity telephone foza kely ity ko. Aty ihany ko ohatran'ny misy ihany fa vola entana hetsehanako. Zao bedin'ny any an-trano amin'izany an. Ohatrinona izany e? Avoay rangaha fa tsy blem na kely aza. Vola be nge hoa io rehefa lafo fa nareo ve ahoana e? An? Eny ary e. Aleo ary alaiko aloha. Ao am-paosy angaha? Ahay. Dia ity iray alina ity ihany no aty mantsy. Reny bobaka be ko. Reny, tonga dia avoay daholo ireo rangaha fa tsy blem a! Hita hoa fa hita ihany izay fanamboarana rehefa avy eo taiza omeo daholo aloha izay any e! Le vola koa vaovao be daholo dia vao sintomina le ray dia nanaraka daholo ny rehetra. Aa ry zoky a! Aleo reto 20 reto entiko mody any fa be ady amin'ireto a! Dia aleo ary ampiana an'ilay telephone an'lah teo e! Dia tonga dia reto ataovy any amin'ny lany doly. Ee, dia nenah koa izany ity telephone ity dia omeko dia ndao fa samy afaka amin'izay tsika amin'izany e. Dia inona indray izany ny ifampitsotsika raha hoe omena anareo ny telephone ka? Aleo esoriko mihitsy aloha ny puce-ko e. Esory ary e, tsy olana. Dia miandry anao hiantso izany izay rahampitsoko. Tandremo sao dia manao sambo amin'ilay any fa mbola misy anay any a. Sa ve mbola misy azo omena aloha any e, an? Ty vangovango ty rangaha ohatran mbola izy ty a! Ohatran mbola very ty sa ahoana? Aa tsy izy io ka! Mbola nisy nomena taty dia tena nomeko fa hum tsy misy intsony aty ry zareo a! Eny ary zay zany e! Lasa aloha fa rahampitso zany ry izy mianadahy zay! Dia ahoana zany ny hanaovantsika azy ty se a? Tsy aleo ve omen'lah ahy le 20 alina teo dia ohatran samy afaka tsika sy elah e! Sa ahoana? Aa ao a! Tena vola hitrenana hoa ty. Na frais aza ange za tsy manana e. Ka raha lafo lany iny jibaina iny volamena iny tena tonga dia deba kely ialahy e. Ao tairo rangaha. Za anie no ohatran'ny za maty amin'izany fa tsy elah ange e. Dia ahoana re zany e? Tena saosy be kosa aloha ity vovo-bolamena ity e! Sady amin'izay mifono tavoahangy tsara tarehy kely ilay izy. Aleo hoe jerena kely e! Dray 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 dray. Mangirana tsara mihitsy izany. Ary ianao asiana dia maika hody aloha fa maika hampiseho an'ity amin'i mama. Fa reto entana tsy misy voavidy koa izao no olana. Eish! Tsy olana rangahy izany fa ity harena be ity aloha efa tena manampy-potsiny e. Tena vendrana koa aloha ilay razoky sy ilay sipa teo e. Ese. Ary aleo hiditra ato an-trano fa tonga aty. Audrey, Ary aiza izany ity entana nasaiko nentinao ry Rado? Toa tanam-polo no novimbininao avy any e! Calme aloha ianao ry mama a! Fa ahoana? Avelao aloha ity kitrondro io dia avia aty an'efitra aty. Haingana ianao. Fa misy inona hoa? Inona koa ity mampibitabitaka anao ry ity e? Sahintsika vao hanankarena raha mahay misera hoa. Jereo an'i mama ity tavoahangy kely ity. Jereo e! Fa inona ity ry lerado? Toa vovon-javatra amin'ny tavoahangy kely izany. Ary aza amin'le radorado izany intsony fa efa boss tsika izao ry mama a! Le boss hoe raha hiteny. Inona koa ity e? Ianao koa ity toa ohatran'ny mibotsimbotsina ohatran'le hoe tahetin-driaka fotsiny nefa ity ary tsy fantatra akory hoe inona ko. Zao famirapirana izao ve dia tsy fantatrareo hoe harena be e? Tony ny atao hoe vovo-bolamena aminy ry mama a! Humm! Izany ange no lazaiko hoe efa tafitsika e! Inona tsara hoe ry Rado o? Sody mba tsy izy ity ka! Izany tokoa ve e? Fa iza izao ny ngetroka mba afaka andefasantsika an'io any e? Raha mahita izao dia izao mama tonga dia andao entina any. Idio mihitsy aloha ny tsena dia andao tsika ry mama hisera. Satria, ary maninona ny ararako mamy eo ambony latabatra indray ilay izy e? Ny iray gramme amin'io ange dia efa vola be e! Lasa an'ilay latabatra fotsiny ny vovon'ny sasany. Ary tena mitovy marina anie izany ry Rado e! Jereo anie mangirana be daholo izy ireto ko! Ka efa zany ko! Izay no tenenako anao teo hoe aza araraka eo. Humm. Voa koa ty. Fa ahoana ry mama? Fofom-barahana be ny anao eh! Tsy izy io fa varahana be fotsiny ry Ahoana Rado a! tsara? Eny hoa! Jere anie ty kira trondro gasy nokiraiko ty e! Jere tsara e! Mitovy tsy misy valaka amin'io mihitsy ny anao. Izay ahoana koa izany? Ary eto aty ilay vola saika niantsenana teo rehefa tsy novidianao daholo ilay entana ka. Eo ianao mandrebireby anà fotsiny. Haingana fa maika aho e! Fa toa tsy mahateny ianao fa misy inona e? Aiza hoa ilay vola fa atoandro ny andro? Fa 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 tsy izy ahoana ry mama? Hozy ange ilay olona hoe izy io e! Nampiany taratasy kely mihitsy hoe amidio dia zaraina ny vidiny. Efa hoe vovo-barahana be tsy mivavaka io f'ianao koa. Hum, sody mba nividiananao an'io tany koa ary ny vola. Maty aho re razambeako e! Aza misy izany marina mafy. Ka lasa ny aroko. Tena nambakain'ny olona tany koa le vétérinaire amin'ny biby ity marina mafy. Ary angaha ity tsy mianatra ialahy ity Rado a? Eh, tsy mianatra izay fa ahoana? Ary sao dia tokony hiaraka amiko any Mamoladara ialahy ity e? Hum, fa misy inona andry dada? Anao rarako, fa misy inona ahoana indray? Kay ve e? Angaha moa tsy efa vita milamina daholo ny any? Mbola misy tokony ho diovina kely ny manodidina ny tanàna vao hipetrahana letsy aloha. Hum. Ohatran'ny tsy azoazoko izany le fiaraha-monina iny fa izany hoe any moa ny tanindrazan'ny maman'ny lisany dia tsy maintsy natao tany le tranoko. Nareo ary mba nahavitako. Marina aloha izany e. Fa mafy anie lety vao nahavita an'io izay sy renin'lah. Mifohifohy volo mihitsy vao nahavita an'io tranokely iray io amin'izao ko. Asa amin'ny andron'ny lisany mety mba hanao ahoana? Raha tsy izany ve hamarotan'i dada telefaonina mihitsy. Iza indray no miteny an'lah an'izany e? Ary ahoana marina moa lety izany vola vidin'entana tsy nividianan'lah entana izany indray ka? Angaha tsy henjana ry dada? Fa ahoana ka? Aty an-trano aho vao tonga saina ka. Mafy be ilay fanafody mampidororo ampiasain-dry zalahy. Le fiainana amin'izao mihitsy lesy Rado no efa tsy mitsitsy ka lasa mampanaonao foana ny olombelona. Tena mba marina moa o? Ka mba hanao ahoana araka ny tenin'i dada moa izany no havin'ilay tanora ankehitriny raha izany? Nenay mety ho vita ihany fa ireo izay mety handimby anay any aoriana any humm tsy haiko. Tena efa hita mihitsy hoe lehibe le zanako marina. Tsara lesy rehefa tonga saina. Fa aza ny saina fotsiny no atao tonga fa araho asa mba ho kinasa aby izay atao leroa. Tena fay aho ka. Tsy ataoko mahazo fanindroany intsony iny. Tena hoe lafiny am-pitsangana araka ilay fitenenana mihitsy ange e! Ny eto amin'ny ville mihitsy lesy no efa tsy mifaditrovana amin'ny resaka fisolokiana. Tsy antenaina an'iza n'iza intsony fa samy manao izay hanavotana ny tenany. Ary mbola tsy henon'i Dada ange izany ilay resaka sms be da be amin'ny telefaonina ireny raha azoko tsara e! Matetika ry zareo any amin'ny faritra no manao an'ireny. Fa sms manao ahoana indray ity izany a? Hay moa ny telephone nareo veriko aiza moa nareo ny azo vaovao. Mba te hahazo an'izany anie tsy fomba vaovao mahafaly tahaka ny ahoana indray izany e? Adala. Aza mba maniry an'izany ry dada fa resaka fisolokiana daholo ange izany e. Jereo tsara. Mandefa sms ohatran'izao ry zalahy. Jereo ange izao ity efa misy karazana laharana telephone maromaro andefasan-dry zareo azy e. Vakio ange ity. Ireo marina hoe ilay ity, ao e. Faly miarahaba anao zahay ato amin'ny fikambanana. Zahay dia nanao fisarihana vola 22 tapitrisa ariary. Ka ity laharanao ity no nahazo azy. Antsoy ary ity laharana ity ahafahanao mandray ny lokanao. Vola be ne zany ka inona le ty ny olana? Tonga de antsoiko io numéro nalefany io de alaiko ny vola beko. Zay, zay daholo ny ataon'ny olona rehefa maty karena sy tsy mandinika tsara. Rehefa roboka ianao dia asainy mampiditra ny laharana miafin'ny tahirim-bolanao amin'ny telefaonina nandefasanao azy hono. Miteny zavatra maromaro aminao hoe izy izany no tena marina e! Fa rehefa avy eo, raha misy tahiry izany ao anatin'ny telefaoninan'i Dada dia iny indray ny azon-dry zareo fa fa fitaka fotsiny ny hoe nahazo 22 tapitrisa ariary io. Tena mba dadany letsy izany ko! Tena amin'ny fomba maro mihitsy ange ny anaovan-dry zareo an'ireny fa tsy izao fotsiny e! Hum! Ary ohatran'ny marefo fofombary may anie lty za zany e! Andana aho lty mba jereo kely sao dia ho bedin'ny renin'lah eto amin'izany indray! Izy koa ity toa mbola tsy tonga ihany lasa nijery laoka any ko! Hum! Marina izany! Tena aleo jereo kely any marina aloha! Angela le resatsika indray mandeha iny a! Ohatran'ny mody fanina foana amin'le bandy ange ndry e! Zay njay Rajoraintsy zay a! Marina izany ko! Efa hoe tsy mody fanina izany aho a! Fa za mody fanina ve sa tsy efa kobonareo nianjera teo a! Ka ahoana ary le izy e! Za ange hoa tena raiki-tapisaka be amin-dry e! Zany ko! Ahoana koa zany ko zany? Zay le mahavoa anareo tsy nandalo T1 tony fa tonga de T4 hehehe! Nareo zany tonga de tonga an'le hoe tovonako sahala amin'ity volonareo mitovy an'ity ihany. Lefa tsy aiza angaha le fianarana any zatovo na radorainy sa de ajanony fa sao de hiteniteny foana eo nareo. Ka mba tonga rangaha de valio rapide be ary le fitiavan'le bandy kely e, amizay tsisy blibla be tsika. Tss, taiza aza aloha hividiano tacos ah. Zay mihitsy no mbola tsy hanambadiako ah. Tss, miova resaka tacos ve rangaha le resaka fitiavana amin'ilay be teo tss, nareo rangaha tss. Mba fitsapana an'lah fotsiny rangaha zany e, haiko nge lah fa tsy hividy an'izany koa e. Mbô mangaron-dela fotsiny aho. Zay ihany dia efa nivoaka hoe tsy hanambady nareo ko inona no tadidianareo aminay? Hay mbola azo ampiasaina hatrany anaty fitaovana koa nge ny resaka fisolokiana e! Miaiky koa aza ay! Zany aloha eo ihany. Ein! Fa ohatran'ny tena noana marina ange za zany e! Tena ohatran'ny njamaka be. Fa nga efa lany sahady ny azo omaly e! Nareo koa ohatran'ny tendakanina be ngamba ny kno. Mangina eo zangah ry vao tsy hividy a! Pss! Tendakanina tendakanina. Tezitra angaha ny anjely keliko hehehehe. Oay! Iny misy aza ry anona a! Ohatsaohatran'ny misy manjelatra be ny amin'ny tanany fa ndana ketrehin-tena aloha iny. Aiza izany? Aiza izany? Iny, iny midina any totobato iny ry anona a! Ohatran'ny tena marina a! Tsy tamina a! Ary aloha, lasa aloha za injana zazakely etsy amin'ny hetsika Tsarahomby etsy aloha e! Zay fa lasa ary a! Mahazo teny e, mahazo teny aho a! Za mitilitily ety ihany. Ok rangaha a! Tena efa atoandro be koa aty vao nahazo izay nilaina tety an-tsena ka. Hum! Ny olona ity mifanaretsaka tsy misy riranina mihitsy marina mafy. Madama, ozy madama, vetivety kely nge ianao azafady e. Iza koa ary ity olona mibahana anà ity e? Fa ahoana ny anao izay e? Mbô mila fanampiana madama, vetivety fotsiny nje ah, mbô miangavy anao nje e! Fa mahalala anà koa ary ve ty ramatoa ty? Toa olona mbola tsy fahitako mihitsy aloha raha ny endriny e! Fa ty paoziny e! Ny marina, na ratsy tony izany ny atao hoe quatre amis! Ny akanjo maloto any ambony ka hatrany ambany. Ny volo moa misaritaka ohatran'ireny namosavy ireny. Ny zazakely trotroiny moa feno firingan-delo miaraka amin'ilay akanjo zara raha mitafy. Hum! Tena aleo asiana fitsoahana ity fa tsy lasa ka. Madama a! Aza mba mandeha aloha e! Mbô ampio aloha madama a! Tena efa tsy mifakomaly ange zay madama tsy naninjy sakafo na dia ampahany kely aza e! Dia tsy mbô mampalahelo anao ve ny mahita an'ity zanako ity? Madama, mba miangavy re e! Vao mba fidio ity madama a! Oay! Toa peratra manjelatra be izany! Ity madama mbô fidio ataonay mianaka kely sakafo a! Tena noana be nge izay io madama e! Peratra tamin'ny fanambadiana izy le vadiko izay mantsy ity dia tsy manan-kohanina re izay mianaka dia izay ny antony ivarotako azy e! Mbô miangavy madama. Volamena be matevina be nge ty madama e. Malagasy FM. Fa aiza zany ny vadinao no hoe tsy misy sakafo nareo e? Eh mbô miangatsy enao madama. Lehilahy anie madama mametsaka de lasa e. Onjonjona mianaka kely rery sisa ny fiainana e. Hum. Mba tsy vanona koa kay izany vadin-dry izany ka! Dia firy karazany izy ity hono e? Tena ohatran'ny tsy haiko izao izay lanjany madama a! Matevina be ireny madama a! Le mbola karazan'le ohatran'le mbola taloha be mantsy iny. Eto aty anie ty anao ty e! E eo esory mihitsy, ao anie jerena anie e! Toa tsy misalasala akory kala vavy ity manala ny peratra ety an-tanako. Aa! Inona ary ity ataon-dry ity e? Jereko fotsiny ny anao ka. Tena ohatran'ny mbola maivana ny anao madama a! Mety le ambany karaha kely toy ny anao tony, tsy ohatran'le anay. Andray! Ny ahy mantsy izao tena hoe matevina be mihitsy ny tiako. Tsy maninona madama fa ataoko maninjy kely ange ianao. Tsy hanenenanao iny tena marina e! Manome 300 eo fotsiny ianao dia efa lasako ity anao ity dia nenà matevina be iny ianao. Tena tsy nisalasala akory izy marina. Sady tonga dia natsofiny amin'ny tanany ilay peratro. Fa ity an'azy ity kosa aloha mavesatra kely e. Hita madama izao, tonga dia tsara mihitsy ny tanana iny ilay izy. Avereno amiko akia ny ahy. Za manko sao dia bedin'ny vadiko amin'iny ko. Sady za tsy manam-bola an'izany 300 be an-dry izany kosa e! Mba eo moa madama a! Marina e! Tsy maninona azy fa izay vola misy any aminao any omeny e! Tena noana ny eo aty zanako ity madama e! Jereo anie izy fa efa tsy mahateny intsony e! Tsy kobonao ve io ô? Toa tsy miteny mihitsy marina izy ity ko! Fa, fa tena azo antoka anefa ve fa tsara anefa ity peratrao ity e? Tsy aiza. Tsy aza matahotra ianao madama a, tena tsara io, tena marina, izaho ve dia handainga sy hamitaka anao e, efa hoe pera-tsain'ny vady mihitsy moa io, mpanakarena anie izay vadiko izay madama e, tsy hitanao moa izany izy raha tsy izay ianao a, tena natoky an'azy mihitsy, dia mba 300 sisa madama a. Aa, efa hoe tsy manana an'izany avy ndry koa. Ne. 50 izao ny aty amiko dia ahoana? Aiza kosa madama, jereo anie fa antonona tsara ny tananao anie ity e! Mety tsara sady drais mahafatifaty tsara ny tananao ao anatin'ilay izy. Tsy maninona ato fa ataovy 250 madama a! Voa kely aho fa tsy maninona izany. Aa! Teneno ndry ka! Rehefa tsy mety dia izaho hoa tsy manana an'izany. Ok aloha madama a! Anaovy aloha dia afaka mifanaraka tsara anie isika e! Aza esorina e! Aiza ary le 50 ariary any aminao e! Dia mbô ampio kely izay misy any fa Efa hoe tsy hisy intsony aty. Iny ary fa merim-bola vao avy niantsenako. Eh! Misaotra betsaka madama a! Dia mahasoava aza e! Odry! Toa sady lasa nirefatra izay tsy izy. Ishi! Aleoko ho any e! Sao mbola mahita atao eo iny. Humm! Fa tena tsara kosa aloha ity peratra ity e! Tena hoe mety be amin'ny tanako ery ilay izy ko! Ô mangina kosa angaha fa toa ilay mitomany aty ananona aty tsy mitomany. Aty vao migogogo tsy niteny inona ireny. Ohatry ny efa nitsongoko mafy ihany taty fa ohatran'ny mafy ranomaso be tsy. Ary mialà taty amin'izay fa masiso be tsy. Dia misaotra ry anona. Dia ety amin'izay ny zanakareo ampangina. Ity koa ny akanjonareo fa tsy. Ohatran'ny masiso loatra izany dia manara-pofona. Inona angaha ny 500 dia hofana e. Merci angaha. Ndao hiala ny sipa e. Hitako tsy mivelon-tsiky mihitsy ny akamako izany avy tany a! Tairo, mba omeo kely ihany ny bandy aloha e! Tsy mba tazizy ihany na fa ahoana koa e? Sasatra dia nareo hiody fotsiny e! Tsy mba mandehana koa mitady zangah! Ohatsaohatsa mitady hanavaka ange nareo izany Jely e! Nareo ohatran'ny manao fika mampijery. Nefa nareo tsy nahita aza fa zay mbola nanoro anareo an'iny. Tch! Ho aza mifanao an'izany kosa rangaha fa ohatran'ny sao dia hanenenanareo izany ny sipa a! Eo koa tony dia mba ohatran'ny manao alahelo tsy nahazo fitiavana be izany tsy. Fa zao e! Ahoana aloha ny seza amin'ity piraty ity fa ohatran'ny azoko tany ange ilay izy e! Merci! Tonga dia eny amin-draharaha eny Analakely tony dia vita. Sady tena heno ah! Tonga de vrai be nge izany e! Andao tonga de tongotra katoka fa ny bandy koa nge zany efa ramaka be mintsiny e! Ary mbô enjaso ny sipa ry anona fa inona ary ty manao fomba ny tsy manambady ty e! De de tonga de hanao kibatsena tsika sy anona de avy eo. Nga? Eka ko. Nga poince nga ry kialazela a? Eh inona ny poince e! Ny vitsika isaina fa ny fotsim-bazo betsaka loatra ry Daradoraintsa a! Tsy mety e! Nareo kosa nama mamofo tamanjy fotsiny atsy. Ndre mandeha ihany koa nge mimata vary e! Tsy hahita manja kely angaha za fa ataoko rarakivy ty. Zavatra ohatran'izany koa ve rangaha dia antsoina atody ohatr'izany a! Dia raha tsy avelako hahita manja kely nareo dia ahoana? Aza atao an'izany kosa rangaha moa le bandy atsy. Na ditra. Ah! Zao izany le hoe mitsiky tsy ravo ohatran'ny antsa voaolana. Tandremo le jany le tetsy. Eo koa rangaha ianao fa tsy ampafeniny koa nefa mamilafila be tsy. Rentsa. Ahoana e? Enjaso leso e! Misy maka aty aoriana aty anie ah! Misy mihaino ô! Eh, fa ataontsika ohatsinona aloha izany ny vidin'ilay peratra e! Sao dia mora be aty ko. Ze sahan'ny zalahy eo ka. Fa tombanantsika ambonimbony ihany aloha a. Jay sy milay zany e! Kay zany kay za misy mihaino any aty aoriana aty ko. Dia ataovy milay sera fa sao dia mba kain'ny olona aty lah. Sa ve aleo rangahy seraiko ihany a! Ah ah Sao ianao indray no tserain'ny jala any ko. Jay tsy matoky valera anzay nga ty e! Ianao rangahy aza manao izay handiso fanantenana ny bandy ah. Mivaro-tena any Tamatave aza efa tsy fidiny mampiasa an'izany fahadisoam-panantenana izany ko. Inona koa izao izy ity no idizana izany? Ka diso fanantenana ohatran'ny mpivaro-tena ao Tamatave ko. Ny sambo tonga nefa ny tena tonga fotoana f'inao aho ve ahoana e? Hum. Iny indray no tsy hitako masina mafy. Ohatsaohatran'izay ko. Fa mailo ahy aloha elah Radoraintsy a! Inona no tokony hamailo ahy eto e? An? Ianao ve? Tssy! Tsy ianao izao kosa rangahy no handreraka ny saiko ah! Misy fotoana aza ange misy vola be ao an-tranoko fa tsy esahako saina akory zenao e! Tsy zany Fa zany inona kosa e? e! Ohatran'ny misy haricots verts maromaro mivezivezy manodidina ety izany a! Aiza koa zany re aza a! Io zao vao nisy nifanena tamintsika ko! Hitako ohatran'ny mailomailo be dia nandramako nidomina kely tonga dia tany amin'ny maimbo mihitsy no voadonako. 91.4 FM. Mody manao akanjo milamimlamina ry zalahy. Le lava sa le fohy aloha no maimbo voadonanareo teo e an? Le fohy ka! Tao anaty akanjo anie zany e! Aiza koa misy maimbo lava antonona akanjo zany? Jereo ty ampitso ty zao misy koa. Dia mody variana be any foana ny nedala. Ary maromaro marina ry zalahy a! Etsy aloha njy mody sakambiniko ary dia mba ohatran'ny hoe mpifankatia ireny tsika mandeha e! Amin'izay tsisy ahiahiana aty amintsika. Sady efa akaikin'ilay mpanera ireny koa nge tsika izao e! Taiza aza? Dia eo koa ity dia manararaotra be eo sady orange za. Hitako tsy. Ary ny tanako tantanana fa tsy tonga dia any amin'ny valahako any fa tsisy mankaiza aza izany tananareo izany. Mahavory ohatran'ny jiolahy mangata-bady ialahy Radorainitra amin'izao ah! Sady voajery ny reniny voajery ny zanany. Ny ety kosa ny vola azo ny fahafinaretana manginy fotsiny. Oje, ary inona izany ity mampiomehy anareo irery Radoro? Sady toa fihinareo be mihitsy ange izany tanako izany e! Aa oay e! Mieritreritra an'irony film romantika be irony aho dia lasa ny tanan'ny malalako indray no fihiniko mafy e! Malalako ah malalako. Mangina eo fa tsy. West Indies, Caribbean, Big Colombian. Rado a! Colombian. Ô Rado a! West Indies, Caribbean. Ô ry Rado a! Fa inona ry ty ataon'lah ty ao a? Ohatran'ireny mpifankatia ireny mihitsy ve le tsy ialahy sy ny mpifafy iny ko? Ohatra e, Dada. Manala farany ato ary Dada. Dia iny kifafy iny izany no ataon'lah solombehivavy ato? Ka mampidina ambany be le hira mandeha ko. Mba fantatr'elah moa ve izany izao izany tonon'izany hira izany ka? Aza miraharaha an'izany fa mandiza fotsiny rehefa te handihy koa nareo e. Ny vavan'ny maman'lah ao ambany ao efa ho tataka mihitsy. Maninona? Aleo hijereko izany. Reto aloha mba ataovy ao anatin'le kitapom-bary mainty ao ry Rado a! Fa izany vava mba matataka izany ry Dada a! Toa milamina be ary izy ao ko! Fa elah ve zazakely e! Tsy azoko a! Fa za indray no toa ohatran'ny lazainareo zazakely, fa zazakely ahoana moa e? Maman'lah efa adiny firy ny niantso an'lah teo? Lozan'lah manao blozy amin'iny kifafy iny fotsiny ato an'efitrano ato. Zay no ilazako hoe efa hila ho tataka mihitsy ny vavan'ny bakoly ao ambany ao ko. Ty filaza masaka anareo ty koa nge tena ohatry ny hoe ampivadi-polona mihitsy ny niafarany e! Tena marina moa ô! Ha! Jereo ange e! Mama ary vao teo ny teto akaiky teto ny andro dady efa adiny iray sahady. Aiza moa ny fanabeazana eto amintsika no hampiasa ny fanononana ny lera malagasy toy ny hoe maizim-bava vilany, tapi-mandry ny olona, maneno akoho, mitren'ombilahy, mivoaka goaika sy ny sisa sy ny sisa e! Ny anareo ary aroso aloha daholo na dia vao minitra vitsy aza ny teto. Maika tsy hiroso foana? Aa! Aza avadika lesy le resaka fa ny ankizy ankehitriny mihitsy no efa sodokan'ny fivoarana a! Raisina daholo izao zatsanga tsy aman'orana izao na dia hita aza fa tsy hitondra soa akory. Odryy! Ary toa tsy nentin'ilay Rado akory ne le entana nomeko azy teo e! Ô Rado a! Ô Rado a! Dia lazay fanaran-javatra tsy miteny ato an-trano indray le ty izany antsoin'ny renin'ny lahy izany a! Mody marenina eo indray le ty. Ahoana ry mama a! Dia sahanao nandalo fotsiny manko ny zavatra nomeko anao teo a! Efa hoe ataovy anatin'ilay kitapo mainty hoa ireto zavatra ireto o! Ka mbola nijery an'izany vavanao tataka izany aho teo dia nolazaiko an'i dada fa tsy nisy an'izany e! Hum, fa ireto ihany ve izany ny entana hoentina izany? Dia mbola mamingavinga ihany tony na dia efa adiny firy ary izany antso teo a! Zahay koa fa nifindra sahady any amin'i mama aty ny bibikelin'i dada. Fa misy bibikely ahoana koa rainareo e? Virus n'i dada re izany a! Malaky ialahy fa maika isika e! Haingana lesy a! Efa ho avy eo izay ilay camion hitondra ny entana fa i Lozy manany ihany olon-dehibe eo ihany. Efa maika ho tonga amin'ny Mamoladahy ve ry dada izany e? Baby Colombian, hum, Big Banco Colombian, tsy haiko intsony izay tohiny. Herintaona sy tapany sahady izay no nifindrana taty ambanivohitra Mamolata. Somary tena mbola ambanivohitra aty fa saingy aty no misy ny tanindrazana dia tsy maintsy monina e. Eny e, taty ihany koa moa no tena nikajiana ny sampam-pianarana nataoko dia ny ho dokoteram-biby. Azo lazaina fa handala mihitsy aho izao amin'ny fangalana traikefa aty. Somary sahirankirana kely ihany aho naka ny fon'ny olona taty hoe mba hitsabo ny biby amin'ny aretina maro samihafa satria izy ireo dia zary nionona loatra tamin'ny hoe sitrana eo foana ireo. Omeo hanitry ny mpatsaka e, asio laingo maimbo ny ranony e, dia vitan'izay dia matimaty fotsiny eny ny biby fiompy maro. Ny aty koa moa somary tsy dia matokitoky olona loatra amin'ity resaka mbola fahamazinan-tsaina ity. Hany ka vao mandalo kely mikitika ny zavany ianao dia ataony sasa-savony be mihitsy. Raha azony natao mihitsy aza angamba ny mandany vovon-tsavony dimy amin'ny zavatra iray voakitika ao dia ataony izany. Hum, tena mbola mila tarihina hivelabelatra kokoa ny sain'ny mponina ety fa raha tsy izany efa marina kady eto ireto. Misy fahamarinana ihany aloha ilay lazain'i Dada hoe diso fakan-tahaka loatra ny mponin'Iarivo ao fa ny aty kosa toa ohatran'ny diso tsy mahalala fivoarana loatra indray ka. Toa tsapako lasa matotra kely tampoka izany ny fiainako indraindray rehefa tafaresaka amin'ny olona aty aho. Ny andro iray ihany koa moa vao tena hoe ahitana olona betsabetsaka izany eny an-tsena satria io andro iray io vao mba misy ny tsena be iraisan'ny mponina rehetra. Dia amin'io aho no mba manararaotra maika eny an-tsena manindrona ny biby fiompin'ny olona. Fa tena ho hita hoe tsenan'ambanivohitra tokoa aloha e. Ny zavatra amidy dia ireo hita ety ihany. Ny vovoka manidina eran'ny tsena. Ny zavatra tranainy sy vaovao tsy misy hanavahana azy intsony. Fa ny mahatsara azy aloha hatreto dia tsy mba misy kifetsifetsy toy ny tany Iarivo e. Milamina ny eny an-tsena. Mba manahoana izay ry se le ananas carotte efa saika adinoko tao andrefana tao? Mba nisy azo novonjena ihany ve sa nanahoana ka? Le se efa hakamoana mihoa-papana ko. Raha tsy nanakaramako an'i Henriette ery andafy atsinanana aloha an! Izany hoe nanondraka an'io? Tena tsy nisy azo noraisina mihitsy intsony tao. Tsy haiko izany hoe inona izany ny ataon'i se any rehefa asaina manondraka se e! Hay ve efa vita zany ko. Ehe, ko raha tsy heverin'i Sefa indray mandeha zany ko hoe efa vita efa vita. Ehe, za indray dia hanomezana lamosina eo Rariva. Malagasy FM. Ohatry. Ary inona ity mangamangana be amin'ny tanan'i se ity ka? A a a angaha marary ny tanan'i se zany? Aa, tsy marary io fa avelao ka! Za ary mba gaga. Fa gaga ahoana e? Zany ko. Sady ohatran'ny lasa vakivaky be koa anie izy izany e! Esory mihitsy hoe ity peratra ity fa toa eto amin'ity faritra ity mihitsy mangana be e! Se koa dia mamafota-mandrika a! Ny olona rehefa tsy te hieritreritra an'izany intsony mbola ampatsiahivin'i se ihany. Tena tsy azoko ry bakoly a! Inona e? Ary ity peratra ity mihitsy kay mangery be teo amin'ny tanan'i seko. Fa angaha moa ity varahana ka? Sa efa nolazaiko an'i se zay ko? Za ange voasoloko tao arivo tao koa e! Tena mba tsy vanona hoa ry zalahy. Eny e! Sa ve tsy ampy fialamboly dia manandrakandran-doza? Njo! Fa nga lehilahy hozy se no nanao an'io? Vehivavy mihitsiny e! Andriamanitro ô! Aa! Fa aoka izany ho anka! Dia lasany ihany izany le peratry le tsara be iny e! Zary sahirana mihitsy vao nahita an'iny ko! Ranto koa izany mbola ampatsiahivin'i se anah ihany ka! Eh! Fa hono marina hoa e! Hein! Mba azoazon'i se ihany ary ve mipetraka aty sa manao ahoana e? Eny e! Tsy dia mampaninona ihany aloha aty e! Sady amin'izay koa anie lavitra an'ireny mpisopatra ireny e! Fa ny amin'ny alina fotsiny no ohatran'ny tsy mampandry kely ahy. Dray! Fa misy inona ny amin'ny alina ry Ranto? Zay ve tsy mahatsikaritra hoe misy tsy milamina eto rehefa amin'ny alina e? Aa! Mbola tsy nandalo tao an-tsaiko kosa aloha izany hatreto a! Angaha moa dia hoe mandalo fa tsikaritra ve hoe sa ahoana e? Sa tsy tsikaritrao? Raha za aloha no anontaniana dia tena tsy dia milamina ny fiarahamonina aty a! Indrindra hoa fa amin'ny alina. Eny e! Za koa nge efa hatry ny ela no nitsiry tao an-tsaiko izany ahiahy izany e! Fa hatreto aloha mbola tsy nahare mihitsy aho na nahita kosa aloha e! Ka io koa nge mby akoditra vao re e! Tsy hoe maniry loza aho fa mba mailo ihany ry se rehefa mifanerasera amin'ireny olona tsy dia hita aty ireny e! Zany mihitsy anie ny fihetsiky ry zareo aty e! Mandinika be anao izy dia rehefa arahabaina dia ohatran'ireny tsy hiteny ireny. Tsy haiko hoe vozon'akanjonao ve no tsy mety sa ny patalohanao no mivilana no anaovany tsara jery ery. Voaray zay f'se koa dia be lazao be eo ko hoe. Aa! Tsy be lazao aho ka. Ny amalona aza hono mifehy azo tokana ko. Humm! Ary mba aiza hoa le rado e? Toa tsy tazana nihelina mihitsy manko. Angaha re mba tazana izany e? Raha tsy ao an'efitra ao iny dia lasa nanindrona any indray. Ary ndeha handeha kely aloha e. Ty filazan'i CH koa marina ka! Dia hoe nanindrona mihitsy ve? Aa, madio ny an'i saiko ka! Ny ahy koa fa nga ny ese irery e! Sao dia mba mibipa ary se ty e! Tsory izay marina e! Eshi! Ny lalan'i se zorina fa tsy. Dia nanahoana aloha ilay sera naterinao teo iny ry zela a? Hein? Ohatran'ny nandamoaka sa mba nahazahoana ihany ohatra? Tena ohatran'ny efa mamay be ny piste eto Radoraintsa a! Fa ahoana e? Hum? Za aza ohatran'ny nisy nakobo dia ohatran'ny nisy nanaraka izany e! Ohatran'ny vozaka be izany ny lohako dia ohatran'ny. Dia ohatran'ny maninona koa e? Ohatran'ny hamindra virus amiko koa ve izany sa ahoana e? Tsia! Aza manao izay hasarim-bavin'ny bandy kosa rangaha nareo ry zela a! Dia ohatran'ny tena hikisaka lavitra eto mihitsy aloha ny sipa e! Tena mbô kôzy e! Ohatran'ny misy fahamarinany ihany aloha izany kôzin-dry izany e! Tena efa mandoro mihitsy ny eto amin'ny tanàna eto izao ko! Dia hono ho'aho aiza izany tsika aloha ka an! Tsika ahoana ry anona? Tsy misy idirako ny momba anareo aloha a! Indraindray ilay mifanary amin'ny sarotra a! Raha sanatria kobo eo ange izay tsy ho afa-bela koa zela eo e! Sao dia mitetika ny ho afa-bela eo a! Tena ohatran'ny misy fahamarinany ihany izany a! Ohatran'ny lasa lavitra be koa ny ambiroanareo izany a! E! Midina eto an-tany aloha ry anona a! Tena ohatry ny hiova fo lesy aho Radoraintsa a! Ahoana izany? Aleoko mody any ambanivohitra hay dia mipetraka tsara amin'izay fa ohatran'ny tsy lasa intsony ity e! Hatrizay ve letsy re ohatran'ny lasa ihany dia rehefa midona ny oran'Ankaratra dia hoe hiova loko atsy! Kôzy izany e! Fa nareo ve izany hiova fonenana vaovao indray izany no misy anareo? Hum! Sao mba tsy zela ary ity manoloana ahy ity aloha e! Tena ohatran'ny efa miantsampanaina ange izy ity Radoraintsy e! Tsy aleo ve mbô tonga saina amin'izay e! Toa mihinana ny hatsembohan'ny tavan'olona fotsiny le ataontsika ohatran'ny tsy milay ko. Eny e! Tsy misy diso izany kaozin-dry izany fa izao fotsiny a! Hoe ahoana? Aza mbola maika ny foro-drambo ohatry ny alika tairina aloha a! Manana hazon-damosina. Izao a! Henoin-dry a! Avelantsika hilamindamina kely aloha izao raharaha izao dia avy eo tsika miverina indray ka! An! Voapesona tsara ry zalahy ange amin'izay ry kala e! Tena ohatran'ny mananton-jeto ange Radoraintsy e! Tena tsy afaka mihetsika intsony tsika fa ry zalahy mihitsy ireto. Tena ry zalahy marina ireto ry zela a! Tsy afa-mitsoaka intsony tsika, dia inona ary ny hevitsa ka! An! Do, do, Doraintsy a! Taiza angaha voa tsika fa efa tena akaiky nge ry eto. Aza taitaitra ohatran'io aloha ndry e. Ka ohatran'ny matahotra ko. Andraso aloha izao a. Araho fotsiny izay atao dia aza mailomailo be ohatran'io koa fa sao dia boayaka eo tsika a. Avia manatona eto akaiky eto ndry dia mody mifampisakambokambona tsika dia anaovy ny capuchon ndry iny. Dia tsy haingana. Tena ohatran'ny norohany aho le Dorain tsy tiako ko. Amin'io ataony oroka ela be mihitsy manjam-pahavidify an'le polisy teo. Manaraorao bady. Hitan-dry zay dia latsa ry zalahy, tsy nahita an'izay nataontsika akory, tsy nanatona akory aza. Hein! Fa zao e! Hoe ahoana Aleo njay? aloha arahana le tenin-dry teo hoe hisinda kely aloha tsika dia mandinika an'izay tokony hatao indray rangaha Kôzy an! mihitsy izany e! Efa vonona ve ialahy Rado a? Efa vonona ry dada a! Nareo ange sisa no andrasako ato an-tokotany ato e! 91.4 FM. Hay ve ialahy fa aty e! Neveriko fa mbola ao an'efitra ao ihany ko! Ka andao haingana amin'izay ary e! Tairo le manja sy donga fa za andeha hamova vady e! Ô rainy ô! Ny malabarin'i se anie adino e! Oadray marina. Andraso aloha lesy haka kely an'izay malabary izay Rado a! Tonga dia mandeha any lah fa enjehako e! Maninona zao ry mama raha tonga dia tsorina hoe adino ny bisous fa tsy mandainga? Hum! Ny malabariny ange efa iny anaovana iny e! Malabary hafa re zany e! À gauche! Andao ilay manja! Gauche! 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 Ary mba ahoana marina ary ny fiainam-pitiavako ity e? Toa mampanontany tena irery ity iziko. Sady tsy an-tany tsy am-parafara. Ny teny ity nefa efa ho antitra ihany. Hum! Tonga amin'ilay fitenenan'i Dada matetika ato ihany hoe antitra vao hilalao tahin-jaza. Hum! Ary aleo tairina dieny aty an-tsena marina rangahy a! Ahoana moa ny fanaovana azy? Ary inona aloha ity mampime irery an'lah ty Rado a? Oay! Ry Dada koa rangahy dia manaitra a! Io aloha vonjeo ry Dada a! Mitady hivadika any izany sarety izany. Ohatray tokoa. Sintomy aty ny tadin'ilay donga dia mivily aty izy e. Eny e. Tena saika loza iny marina. Marina tsy saika mivarina hatramin'ilay sarety. Hum. Nareo koa ange ohatry ny ireny tsy mamaky soratra ireny ko. Efa hoe tsy mahazo miresaka amin'ny mpamily nefa nareo mbola miresaka ihany. Amin'io tsy vitan'ny miresaka fa manaitra mihitsy. Azafady letsy a! Iza moa no manakoa hoe mbola mandaitra raha aty ambanivohitra ireny teny ireny? Dia tsy handoa saran-dalana koa izany dada ry taingina io? Hum? Tsy lasa kosa izany e! Saretiko anie ity io e! Ka ahoana moa aho no handeha handoa saran-dalana? Sady amin'izay nga io misy hoe solika ho lany ka hoe asiana saran-dalana ka! Ka na tsy misy aza dia ianao izany hanaiky hoe tengenan'ny olona fotsiny ny zavatra ao? Fa ahoana mihitsy ka? Tsy misy manaiky an'izany eo a! Ka izay ange ho'a e! Sady 500 fotsiny nge no omen'i dada dia efa miakatra dada e! Sady efa ho tonga ihany tsika. Maninona raha maka tsirony kely e? Aza atao mamongo vody ny an'lah dia mitaingina a! Andraso fa mbola ampiana seza volamena ao na bois de rose dia miakatra kely ny saran-dalana. Ary tonga tsika fa ampidino haingana ny entana sao dia ho lasan'ny olona eo indray ny toerana e! Tena mba nikafiry koa rangahy ry dada androany ka! Aiza ve ko? Efa tapi-mandro ny olona vao mahalala mody. Tsy fidiny ho ahy lesy izao a! Ny fiandrasana ny volantsika tany amin'ny randafy no nahatonga antsika taraiky ohatr'izao ko! Dia tena mba tsy mitsinjo olona mihitsy koa nge ireny e! Efa hitany sy fantany fa mbola lavitra isika ny mody. Amin'izay alahalaky ny inona ny lalana mbola atao fananiana ihany nitondra legioma maromaro nitondrana vokatra. Tsy maintsy mbola niandry azy indray avy eo. Efa mba nirary soa antsika ihany anie izy lesy mba ho tody soamatsara any an-trano tsika e! Tsy hay intsony ange ireny na hoe ST no tena izy ry dada e! Fa fatapatako ihany ny toetran-dry zareo ireo fony za nanindrona ny akohony tao. Zany ve lty? Tsy haiko lesy aloha fa dia ny volako no nandrasako a! Za indray no hifamaly amin'ireny lahy io ko! Fa mba ren'i dada ve aloha izany. Tsy haiko na ohatran'ny mikorofokrofoka any anaty kininina izany. Hay ve ialahy mba maheno an'izany koa e? Ohatray. Ataoko vazaha irery anie ity ka lasa ny saiko hoe reraka angamba aho ka mamorona ny saiko. Tena misy zavatra mihitsy izany ka. Jereo ange ireto omby ireto fa ohatran'ny tsy te handeha izany e. Tena loza ity marina. Fa ahoana ry dada? Tena zay le nahiko. Fa inona izany zavatra nahin'i dada izany e? Tena tsy ho lazaiko amin'i se koa aloha ry rado fa tena misy zavatra hiseho eto raha zao a! Dada a! Fa misy inona hoa? Fa tena ohatran'ny mivoraka be ange izany lohako izany e! Zay ara hoa! Aa ary toa mijanona ny ombin-tsarety ry dada fa misy inona? Oh tena misy feo hafahafa izany ry dada Ary toa tsy mahateny intsony ianao fa mivandravandra be fotsiny e! Malagasy FM. Avelao re zay e! Tena tsy mahateny aho marina. Loza, loza ity fa mpamosavy tsy mifaditrovana ireto. Tena mpamosavy marina. Sakafo be hono ireto ry ty a! Malalaka ery izany dia ataovy amin'ny fanaovana azy. Aza avela raha tsy malemy mihitsy e! Tena tsy misy mahahetsika na za na dada. Hum, te hanaiky an'izay anaovan'ireto azy fotsiny ve? Aa, ohatry tena lasa ilay sarety dia izay sy dada sisa no soavalian'ireto eto. Vonjeo e! Vonjeo e! Ahay! Kay! Kay! Mavesatra be. Oaka re e! Oaka hoa! Oaka hono ry ty a! Oaka hono! Tsy aty izany e, any anie e! Tena hoe iray volana sy tapany sahady ve izay no nahatongavanay taty ambanivohitra le tetsy. Mandeha ihany koa nge izany fotoana izany e! Fa tena giravy koa aloha le nataon'i bebe an'Zely e! Hein! Tena hoe efa tena nalemy tsy tafatsangana intsony hatry ny ela tao hoe le bebe. Aretina tsy fantapantatra izany hono no tena hoe nahavoa azy tao ko tsy. Dia ny tanany koa no ohatran'ny hoe atolony rehefa misy olona tonga mitsidika azy eo. Ny olona koa moa ohatran'ny tsy mety mandray tanana fa matahotra azy ko. Ka raha le paoziny koa aloha tena mampitsoaka malemy e! Efa mba nangalatra tao lapaty ihany aho fa raha ny azy kosa aloha tena ohatran'ny hum tsy lafo izany mihitsy iny e! Sady tonga dia ohatran'ireny hoe nihinana voasary makirana iray kilao ireny elah vao mahita ny paoziny tss taolana mifono hoditra zao mihitsiny. Dia le vendrana koa vao tonga dia ontsa ny fony ka namehana be azy. Tamin'ny andron'ny sentiment koa moa reniko tsy fa ohatran'ny nahagaga ahy dia vavy mifamihana izy mianaka dia maty le rabebe. Zany hoe le zafikeliny mihitsy ve zany no niandrasany sa sa araka le notantarain'i dralahy teo am-piandrasam-paty hoe Ireny mpamosavy ireny hono tsy mety maty mihitsy raha tsy hoe mifindra ny fahefana ananany. Hum! Manolotra an'iny tanàna iny hono izy dia izay mandray an'iny tonga dia lasa mpandimby azy avy hatrany. Hum! Koa izany olona mihitsy hono manko tsy Rabebe Rasikina iny fony izy mbola mpitovoko. Hay izy ity mpanao ody fitia gaigy vavy. Dia nifindra tany amin'i Zela tokoa ve izany ny heriny rehetra raha izany ka? A! Ary hitako moa ohatsaohatran'ny lasa maheno fofona menaka hafahafa any aminy foana ako. Ary aleo marina aloha hoe fonona raha misy izany e. Izy ohatran'ny mbola matory be tsy mahare izay ambonin'ny tany ity. Zany zao ohatran'ny tena misy fofona malanilany be a! Sa ve ny oron'ny bandy no efa zatra e? Draso mihitsy aloha averina. Lozako maka fofon'eto fotsiny koa rangaha ko tsy. Aleo mitsangana rangaha f'inona ny raharahin'lah an'izany na kiala pams io na kiala anjely a! Mihinana ihany ny an'lah dia zay. Ary aleo mitsangana dia tonga dia mitsikaraka eny an-tsena indray aloha fa sy. Tena ohatran'ny tsisy aza lazaina mihitsy koa rangaha aty le aza sy toa mpivarotra gisa sy gana ary akoho daholo ny aty. Dia inona amin'ireny moa izany izao no alain'lah raha doraintsa? Ireny ingahy moa izao mety atao am-paosy? Tsy hitabataba be ireny raha vao atao am-paosy e! Raha avadika vola indray ohatran'ny mbola henjana ko! Nefa raha le mpivarotra mihitsy izao no atao amin'ny fanaovana azy a! Ireny ve tsy mora ambakaina amin'ny resaka vatosoa sandoka e! Dia ahoana re izany no atao hoe paosy anie f'ity tena ohatran'ny foana tanteraka tsisy n'inon'inona mihitsy e! Ohatran'ny lasa saina be mihitsy ange nareo izany e! Dia ohatran'ny tady betsaka amin'ny tain'omby mihitsy a! Oay! Nareo koa rangaha ry Jela tonga dia manaitra tsy Ny olona mbola manamboatra pro tsara eto tsy Dia aiza ho aiza koa izany izao izay tain'omby eo ka! Ki! Tena tain'omby marina kay ity fa tsy vato tsy Soa ihany f'efa maina Hitako ny ohatran'ny mahatsokotsoko be izany ko tsy. Eh ka inona moa izany ny plan efa vitan'lah teo aza izao e? Ka maninona koa raha ohatra hoe vitaintsika izany itony mpivarotra gisa sy gana itony e an? Itony ve tsy mora amboarina ihany amin'ny resaka vatsory anona an? Efa nilaozan'ny ririnina izany lesy a! Fa ahoana e? Ohatran'ny efa tsy dia mampiraika ny olona aty intsony izany. Sady tsy manam-bola be amin'ireny koa ange ny aty no tena marina e! Nareo koa izany ohatran'ny manimba ny moral fotsiny ko tsy. Ozao masina letsy e! Ahoana ry zela a? Tsy aleo amin'izay ve mba miova fomba fanao amin'izay e! Ohatran'ny saika hiantso Allah izao hoe le tamboho navelan'i bebe Rasikina ao ambadiky ny tranontsika io ohatran'ny tokony ho raisina ambolena amin'izay a! Aleo amin'izay lesy mbô miary kely tsika. Maninona? Ty nga mitapy e! Oatsay! Dorainitra indray ry anona tsy ho azonao amin'izany a! Aleoko mitanin'andro eto toy izay hoe apepatanana amin'izany ko tena azafady ry ty ka! Dia hanao ry aza atao ponjina eo izany nareo? Efa ohatran'izany foana hatramin'izay. Vatana be io ve letsy dia tsy ampiasaina fa apetsaka fotsiny eo. Dia manantena taitsokony eo ianao fa tany anaty rano izy no efa nivalona anie e! Eh ka aiza ary izao ny vola efa azonao teo teo e? Ao an-tsahanao ohatran'ny efa tsisy amidy loaka intsony mantsy ko! Sa rambomanga no tsiponiko? Dia ny ahy ataovy hena raha izany ko! Ka aiza izay vola e? Ka ianao aza zany mahita rambomanga ko hena ze lofana ve tsy ho hitanao e! Aza mitanila ohatr'izany kosa ry anona fa alazako amin'ny mamanay nareo hoe ampijalianao ato an-tokantrano aho a! Sady efa tsy nangataka tany amin'ny mamanay ianao fa nentinao antsokosoko taty fotsiny aho Mbola ampijalianao ihany koa ve ry zela f'inona ary ty a? Sao dia efa tafahoatra kosa ny vavanao Radoraintsy a! Marina kosa izany Sao dia mba rangaha. tokony asiana dingana amin'izay marina aloha ity fa ohatran'ny tena tsy mety a! Calme aloha neny, calme aloha njy. Ohatran'ny efa ela ihany izay ko. Aleo hilamina fa mbola tsy misy zazah tsika izao aloha. Neny zalahy aza efa ho roa ny zanany vao miroso amin'izany izy ko. Ianao indray no ohatran'ny hiteteteta amin'izany eo, tsy raikitra. Tsy mangina eo fa tsy ary andao ity mody fa lozana manao revina mpifoka bozaka fotsiny eo. Ndao mody fa tsy. Malagasy FM. Mba ahitana zavatra koa rangaha aty an-tsena aty ka. Ny firafitry ny entana tsy lazaina intsony. Ny olona koa efa samy manao izay tiany avy. Jereo ange retsy e! Mifampisintona ohatran'ireny trondro tsy zakan'ny fitany ireny. Hum. Ohatra e! Iza koa ity? Toa adala. Ety an-tsena be ety no mieriry. Sao dia mamy maraina kosa aloha ilay rangahy e? Zava-misy ety amin'ny fiaraha-monina mantsy izany. Kay mahitsy be ary ny fandehako. Ary ary ohatran'ny olona efa hitako izany izy roa. Dia taiza moa? Aleo aho tamberina kely. kely ny saina. Hum, ka na efa hita ary dia maninona e? Tsy izay zavatra jerena aty no jerena fa tsindrona barika izao ny lany ao an. Dia inona koa moa ilay iray? Fa aiza ety marina moa izany no misy mpivarotra fanafodim-biby e? Hum, mety eny aloha eny angamba ka. Ary aleo asiana mafimafy kely na izany ary. Fa misy inona ry ato izany e? Misy horakoraka sady misy akanenjika be. Efa eto amin'ny sisiny eto izao voatoraka izany vato izany ko. Aleo anontaniana ity olona ohatry ny aviavy be ity e. Mety nanenjika tany koa angaha ity matoa semposempotra be ohatran'izao. Hono azafady ry ray aman-dreny, fa nisy inona kay teto no ohatry ny misy sakoroka be izany? Misy mpisoloky ry lekely e! Izany ve? Ity vato kely ity lazainy fa hoe vatosoa hono ka. Ko raha tsy vendrana aho ka tsy hahalala vatosoa. Tsia! Ireny tovolahy sy tovovavy lasa mifanenjehan'ny olona ireny e! Ireny! Kay ve izany ireny teo ireny e? Ie! Misaotra ry dadabe a! Eny e! Hay ve hatraty koa efa tongan'ireny mpisoloky ireny e? Mihevitra aho manko izao hoe ambanivohitra aty dia tsy mbola tongan'izany setrasetram-piaraha-monina izany. Kay tsy mifidy ry zalahy. Ary ary zay vao tonga ny saiko fa le nisoloky tany an-drenivohitra le olona roa nifampisintona teo ireny. Efa tonga hatraty mihitsy koa moa izany e. Mino aho mantsy fa izy ireo no nifanenjehan'ny olona teo e. Ary andraso fa hanomanako ny maha-bety azy ireny raha mbola velona. Maraina sahady ity ny andro marina. Aleo miarina eto dia hanokina sosoa kely ho an'izy mianaka ka. Mbola mita an'ilay valakely ao an-totendrena ao koa manko zareo. Humm! Tena mbola maizimaizina mihitsy any ivelany any ka! Sady mbola sarona zavona avokoa moa ny tendrombohitra manodidina. Ny siokam-boronkely sisa no manambara fa efa maraina ny andro. Ah! Tena ilaozako mankafy ny tontolo maraina eto fotsiny marina. Variana eto koa aho fa tsy ny afo no ampiretina. Ary aleo arehitra haingana dia hamahana an'ireo biby fombo ireo fa sao taraiky atoandro eto ko. Zay! Vita ireto aloha. Dia aleo amin'izay hidina any ambany. Odry! Ary toa toa efa mazava anie ato ambany rihana ato izany e! Sa ve efa nivoaka tany ary Ranto na Rado e? Nefa Ranto ary mbola matory be ao am-pandriana ao. Ary sao dia mba hadinony koa ary ny nanidy an'ity trano ity alina? Toa tena efa midanadana be mihitsy mantsy izy ity ko! Sa, hum, tena mety Rado ngamba no efa nivoaka any ka! Ary aleo aloha vahina ny tranon'akoho e! Aa! Andriamanitro ô! Toa misokatra fotsiny ity! Sady tsy misy ahy intsony koa ny biby rehetra! Fa inona ary izaho e! Rado a! Rado a! Fa mba inona loatra ary no mahatonga anay tsy hilaozan'ny loza toy izao e? Tena mba mampanontany tena rery ahy mihitsy. Mba marina e! Ary inona koa no mahalasa saina an'i Sery ireto an-tongo-pandriana eto ry rainy a! Eny e! Rery tokoa moa izany ko! Iza mba hiaraka ho lasa saina amiko eto moa e! Ndray! Fa misy inona ho ahy e! Tena lasa ny saiko eto reny ny hoe. Mba inona loatra ary ny ratsy vitantsika ireto sa vitan'inona loatra ny ratsy amintsika ireto no iharan'ny loza ratsy toy izao foana e? Ny ravina nihinanana mbola tsy maina akory nefa ny eo mibosesika sahady. Tsy hoe meloza rainy fa tsy mety anie izany fomba fiteninao azy izany e! Tokony hoe ny fery mbola tsy maina akory nefa ny hafa voadilitra sahady ko! Izy? Rehefa azonao fotsiny ny tiako holazaina dia izay ny zava-dehibe re a! Tena mafy anie hoa! Eritrereto anie hoe nianjera tamin'ny tohatra ianao dia kika ny lohalikao e! Ny afaka ampitson'iny ianao niantsena dia nisy nanosika teny amin'ny arabe goudron dia nivoafy teny indray ilay lohalika voavoa iny! Draidraidraidraidraidray! Tonga dia fotsy aloha vao menako! Aza manao izay hampitatra ny aretim-poko eo se fa ny mahazo antsika ary ity nge Tena efa loza mihitsy e! Soa ihany fa nampatsiahy an'izay se raha tsy izany tsy tao an-tsaiko mihitsy marina e! Efa loza maro ireny ve dia ataon'i se ambany maso tsy hita fotsiny e! Na ho fanala taza-maso koa ka raha tsy mihatra na ambian-koditra izay vao re e! Tena mba mora manadino lah nareo vehivavy tomika a! Marina moa o! Ary sody mba tody marina izao rainy a! Dia todin'inona ka? Angaha moa tsika tsy tsara tsodrano avy amin'ny ray aman-dreny roa tonta ka? Iza no tokony hiantso tody amintsika raha ny eritreritrao? An? Raha ny tokony ho izy aloha dia tsy misy e! Rainy a! Malahelo an'ilay biby fiompy tao ambany aho e! Ok re zay reniny a! Ok zay e! Aleo re ny lasa homba ny lasa e! Manarina ndray re tsika fa aza malahelo voalavo maty hatrany fa ny any an-tsaha aza mbola ho avy e! Ok re zay reniny a! Ao! Ao fafako ny ranomason'i se! Ao! Tena hoe atody nokotrehan'i-kalamara ve sisa no natsaniny tao? Eny hoa! Ok zay hoa fa raha fohy teo anie ireo tena mety tafakatra 30 teo ny akoho antsika e! Zao atody sisa! Aleo fa asiako hividianan'i Rado eny an-tsena re se fa aza manahy, rehefa avy eo ihany aho dia haniraka an'i Rado. Maninona Rado ry dada? Mba hividiano akoho ny letsy renin'lah. Na le mbola vatony ireny aza e! Mba hikotrika an'le atody ambiny tsy lanin-dry zalahy tao e! Taitra ihany aho Manitra. Tena neveriko fa tsy fotsiny koa ary ireny nofiko ireny a! Izany rangahy raha tsy tena nofy araka izay tena ratsiko. Manaotsa noho ireny hoe mahita mpamosavy matavy be miboridana ambony ambany ireny ny bandy. Ary ohatry ary nankaiza marina aloha ka lazely teto e? Nefa dia teto akaikiko teto mihitsy. Sa ve ohatran'ny hoe efa lasa nahandro vary vao maraina? Aleo aloha rangahy jerena any an-dakozia any e! Kay ny aza! Kay! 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 Sao dia mba tsy rariny kosa rangahy izao a! Fa f'inona izany fatotra amin'ny tongotra izany? Ohatry ny mifatotra ny akibe tongotra sady nafatotra tamin'ny fanjina mihitsy izy izany. Tch! Ary io izany ange kay no nampianjera ahy teo e! Matiko tena ry Kialazely anio fa hein! Matiko tena raha tratrako ao an-dakozia ao. Ohatry! Ary ohatran'ny tsy ahy tokoa ary ange e! Tena mbola milamina be zany vilia sy vilany ato zany. Aleo rangahy ty ambina akoho ny lohany ty no petahana de miala fa iza koa no hahandro vary eo tsony a! Za iny ah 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 mba fenofeno ny vavonin'ny bandy amin'izay ko! Grave koa aloha ty miloaka hena mandritra ny herinandro ty e! Raha tsy akoho dia gana, ary rehefa tsy gisa dia akoho, ary rehefa tsy gana dia gisa. Zany rehefa mety ny sera letsy ry Doraints a! Ary aloha amin'izay miala fa maika hanao ny sera manaraka indray tsika ko! Ah, zay fa lasa kely aloha ry dada sy mama. Fa ho aiza ialahy iny e? Andeha hanao vagence Dora e! Andeha ho aiza hono lery teo iny reniny? Andeha handoa ny avance Laura aho e! Ohatran'izay ny henoko teo a! Otry! Resaka avance inona koa izany e? De de Laura iza koa? Laura ery ambony avaratra re a! Mety misy zavatra nifanarahan-dry zareo angamba tany ko! De ity fiakanjon'i lery ity koa ve de tsy mba menatra olona miaraka amin'ity malabary volomboasary carreau carreau? Ny pataloha sorta kely hatreo amin'ny lohalika, ela ho takon'ilay malabary lava be mihitsy. Ity kiran'ily efa tapatapaka ity no tena lozako. Ary aiza izany e? Toa tsy mba hitako akory ny voahany teo ko. Iny mamikiviky be miakatra ny sisiny miala kininina iny e! Jereonao anie e! Andray kosa! Reny kosa anie mba ananany e! Ka ity izy ohatran'ny olona tsy mba manana ny maha izy azy ko! Andray! Olona mba manam-pahaizana anie iny fa tsy hoe nidorororo teny rehetra eny e! Ary fa angaha tsy mba tovovavy ity hoe Laura Laura anao ity ka? Ie, tovovavy mihitsy izany ko! Fa ahoana? Hum, tena daiky lery. Hum. Hamonjy tovovavy izany le ty mila mienjaika tsara. Tss. Enao koa ty toa tsemboka loham-pievoka ko! Inona koa izao no idiran'izany? Ka sendra mba le ato an'eritreritro ato ihany izany fotoana vonjena izany ko! Sady efa mba tokony hihetsika amin'izay koa anie iny tokana kelinao iny e! Antitra eo ireny vao hilalao tain-jaza fa. Ee! Safidiny ihany re io rainy ô! Tsy terenao amin'izany izy fa rehefa mahatsapa fa mangatsiaka irery ao am-pandriana ny ahy, izay izy vao hitady namana ihany ko! Ko raha iny saka keliny iny foana no entiny miaraka matory aminy ao dia ahoana hoy ianao ka? Fa angaha moa tsy efa iny foana no anaovany expérience ao e? Maninona? Eh! Amin'ny maha mpitsabo biby azy re dia ilainy izany ah! Mila mamantatra ny toetoetran'ny biby izy mba hahafahany mitsabo sy mikarakara azy e! Tsy tena azoazo aina mihitsy manko iny saka kely iny tato ho ato fa tsy le ao an'eritreritra ao akory re rainy ô! Enao ity dia tena efa manaitaitra mihitsy ka! Aa! Aleo hiverina eo mihitsy iny fa tsy mety amiko izany. Sao hanao tao foanao eo ny niafaran'ilay zalahy iny marina moa? Hum! Dia enao ihany io ko! Ary ohatran'ny feno olona be mitangorona etsy amin'ny trano etsy izany an! Sady mihogahoga be daholo izany olona izany. Ao hoe vakina izany soratra mipetaka amin'ny rindrina izany e! Rao an'ny fokontany Mamoladahy. Ary eto izany ny fokony. Ary inona ary izany tangoronan'ny olona eto izany e? Sao dia mody hitangorona eo koa dia eo dia mangaro-paosy. Hum, efa ohatsaohatran'ny maimbo raha be daholo izany olona eto izany ko. Tena aleo rangahy miala moramora sao dia pitihan'ny raha eo ko. Any an-tsena any indray aloha mifankahita ka. Hum, tiany misy sera vaovao be le aza. Sady tena mbola d'origine avy any ambanivohitra be lery izany. Tena tia mitilitily ity ilay bandy iray iny marina. Hum! Ary manomboka mailo ialahy ry Dora manomboka eto. Aleo aloha mody avoaka ity telephone ity dia sady mangaro-paosy no midororo mandeha. Tena iny fa namoaka phone ny an'lah ry Doraintsa. Ary nifanandrify tamin'ilay phone tapa-kazo aty amiko mihitsy. Sady ohatran'ny avo lenta ihany ny any amin'ilay rihiniko. Aleo rangahy tonga dia atomboka amin'izay ary ah. Hum! Iny fa manitsy aty amiko mihitsy lery izany. Aleo sady tazomina mafy ihany ny telephone sao voasintona. Zany zany ah, kaiza kaiza e! Za misy raha milay be raha mety amin'izany e! Apprimo any aloha iny phone an'i iny fa Tsy mahatsindry an'ity iny e! 91.4 Toa tsara tokoa zany izy zany a! Sady mavesatra be mihitsy. Ohatry inona izao itony? Eo fa nandaitra ny fandrebirebena ry bainina a! Sady ohatran'ny midarorarora be koa le ty zany. Ka omeko an'i Zanjy mora be iny e! Sady le mbola hika farany nge iny e! Eny hoa, fa ohatrinona hoa zany izy ity? Jereo ny zandry nge, jereo, jereo! Ny osony fotsiny tonga de mainty mangirana be zany ary mora be iny zandry a! De ohatrinona hoa zany mora be zany? Ny tsika tonga de tsy miramina mihitsy ny tactile fa jereo ny zandry, misoritra tsara sady mora ny tsika iny! Haiko taxtile itony e! Dia ohatrinona ny taxtile dia ohatrinona izany ilay telephone? Tena bado ty Tsatsako elah androany Efa hoe telephone ray any am lahaniko Ty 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 ve? Ie Aleo aho ty de amidiko mora be am lahy iny e A! Eny hoa Fa ohatrinona hoa? Mihevitra fa tena bado angamba ilay ty dia tonga dia nataony any am-paosiny ny telefaoniko teo. Jereo tsara ry Janja e! Ato an ny fipotserana ny jirony dia mirehatra iny. Jereo ny Zanjy, mazava tsara. Oadray! Fa mora iny ka, tena mora be ny Zanjy a! Ekanto fotsiny. Dia ohatrinona re izany e? Aa ka, za nge mbola tsy nanombana ny vidiny letsy ry zandry e, fa maivana kely hoa ny vidiny ka. Dia ahoana izany? Ianao tsy niteny ny vidiniko? Aiza aloha ilay telefaoniko teo e? Ty efa aty amiko ty ka, dia iny a, omeko anao 500 fotsiny iny, tonga dia mi-style be nareo mody any an-tanàna hoe nahazo tactile. Kay ve e? Izaho mihitsy. Tena mora be marina izany raha tactile fotsiny jerena a! Tena mpanambola be kay le ty f'za no tsy nahay nanonona. Toa ny marina ve zany le hoe be malabary lazain'i Zela fa hoe tena patro be aty e? Nefa za zao tsy nitondra vola aty ko. Any an-trano daholo ny volako zao dia ahoana? Sa ve ianao handatsaka any? Andao dia omeko voatsiroza koa ianao rehefa tonga any e! Tena zay elah vao tafalitiry Dorentsa a! Aleo araraotina ny fankanesana any fa misy ohatran'izany aiza ndray. Araiky jam pata a! Tonga dia ndao ary tsika e! Hum! Tratra koa le mpamadika tanindrazana ity. Ary ve aty Akodahoda be aty zany no misy anareo ve zany tsy pata a? Ie, fa be harena be aty na dia hoe Akodahoda be aza. Ka vao maika aza mampety azy zany ko. Ah, ka andao aty e. Miampita amin'io tsambombary ito tsika dia tonga. Io e, io trano tokana kely io no misy ahy. Ary ohatran'ny trano tsy dia manahoana akory ange izany trano mitepy izany e a! Aa, tsambongo misy ronono io ka! Aza teny tsara avelany aloha se. Ary iza koa iny olona hoentin'i Rado avy any iny rainy a? Angaha tsy izany ilay Laura e? Laura izany e? Ary mba taitra tao ihany kay izany ny fitiavan'i Lery a! Hay vao hitaiza zafikely ialahy ry Ranto. Avia aloha se hijery ety am-baravarankely ety e! Tsy eo se mandrevirevy zafikely eo. Lehilahy be iny ko hoe hiteraka? Fa tsy miteraka ahoana ny zanako ramatoa ty a! Aza dia miteniteny foana ianao a! Aha! Avia hoa se eto! Fa fa aiza izany e? Haingana e! Odry! Toa lahy be marina! Angaha lesy elah ra dia tsy mba mahay mijery mihitsy hoe le lava volo ireny no izy a! Tena maty aho marina! Humm! Milamina aloha se fa tsy mahafantatra iniinona akory dia mamisavisa zava-dratsy eo! Mandreraka! Ary ho entin'i lery any an-tranon'omby anie izy izany e! Tsy azoko. Sao dia amidin'ny Rado ary ny ombiko fa tsy lasa. Manjoso ary ianao fa aty ny lalana e. Somary mandingana kely an'ito fahatsombito tsika vao tafiditra ao an-trano. Ary nankaiza vao maraina izany ny omby tato ry zandry a? Sera iray aloha ity, sady malalaka ato izany. Mety omby maromaro izany no atoko. Efa nalefan'ny tsaky no aty anatiny aty mihitsy ry se a! Ie, androso tokoa moa izany ko! Ay, maty e! Maty kay! Kay marary zany! Oka letsy a! Esory e! Esory aho fa marary kay! Ay! Tena loza marina! Maty a! Maty a! Fa inona izany reniny a? Mba manara-maso izao zaza izao ihany ve se ity sa ahoana e? Mba henon'i se ve izany e? Henoko tsara mihitsy izany rainy a! Ary andao aloha jerena haingana amin'ny se koa izany a! Sao manao tao foana ao ary reny. Marina. Sady ao an-tranon'omby ve lesy Rado amin'io lehilahy be ireny. Haingana reniny a! Haingana se! Tena tsy te hahita marina mafy. Ry lay tsy tononiko ô! Aza atao misy anie izay misy ao e! Tratra tsara ialahy iny. Hum! Narary sa tsy narary e? Toa mivanitika be Rado. Dia inona izany izany zavatra tratra tsara izany ka? Ary aleo tonga dia hidirako ato haingana. Fa inona lety izao ataon'i lisany ato izao Rado a? Nareo ve tsy mahalala menatra mihitsy sa ahoana e? Amin'io samy lehilahy be ireo daholo. Dada marina ary mba moramora fa inona ary ity mampitabataba be anareo ity e? Fa iza lety io olona miantona io a? Fa dia maninona no ataon'lah an'izao ny zanak'olona e? Tratra ihany ry dada le efa nietry be ny firenena le mpitsetra mora ambakagny. Le sefo mpampandry adrisa eny an-tsena. Le mpisoloky gaigilahy e! Le olona mba mila vonjy re tompoko ô! Le olona efa mba te hidina eto e! Mangina lahy e! Tsy aty an-tsena intsony tsika izao fa aty amin'ny valan'omby. Tena vice aty fa tena tsy misy n'inon'inona kay ato e! Haingana fa mety ity ny naman'le vehivavy tratra tary amin'ny fokontany tary. Haingana ianao reniny a! A! Fa misy inona ato e? Toa olona mihantona mitady. Fa maninn io olona io? Zao ny sahaza mpanao ratsy ry mama a! Mbola misy namany iray ary io an! Tany amin'ny fokontany koa anie letsy nisy vehivavy tratra nivoaka alina e! Nidarohan'ny olona tany hono fa mbola tsy za-draharaha loatra dia tratrako. Tena mety le nisavika antsika sy dada angamba izany. Ohatran'ny mbola tsy dia mahay mitaingina mantsy iny ko. Ohatran'ny reko izany izy nanontany namany hoe atao ahoana izy rehefa tsy mety mandeha. Ohatran'ny reko izany izy nanontany namany hoe atao ahoana izy rehefa tsy mety mandeha. Fa na izany aza anie ry ty Rado, reko nanita ihany ny lamosiko e! Tena izelona mihitsy izany. Dia sanatria efa nofonololona tany ianao ry zela. Aza mbola ilaozana motsa ahy. Mila ny fanavotanao ingahy zela. Ary inona no mampitomany an'ilay eo e? Tsy mbola tonga any amin'ny helo ange ialahy izao e! An? Tratra ny vela-pandrika tsara ialahy izao. Mody nanaovako fiakanjo natambanivohitra sy fiteny ny dawa ho ahy dia nijoboka. Angaha very lisany vatsivetsy lavitra noho lisany ireny e? Hum? Mody nentiko taty an-trano kay efa feno harato maromaro tato an-tranon'omby dia nihantona ohatran'ireny kibobo voafandriky ny tsipìka ireny. Humm, aza mba vendrana ihany. Dia inona izany no atao amin'izy ity Rado a? Aza taitra ianao fa efa niantso manam-pahefana ka. Mety hoe afaka adiny roa eo ry zareo tonga eo fa somary mbola lavidavitra no misy azy. Tena, tena ohatran'ny mba mifona ry reto ah. Mba mitalaho e. Ao mba esory moa e. Tsy hanao tsony moa e. Ny namako nge tsy nody alina fa tokony hijery azy mihitsy aho io zao. Malagasy FM. Sahaza ho an'lah zao e! Ny setrasetra le ty misy farany daholo e! Ze mamafy tadio de mijinja rivotra. Zany hoa! Oay! Ze mamafy rivotra de mijinja tadio e! Fa zay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Setrasetra. Nosoratan'i. Nasaya. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Iainan'ny tantely, rotsy fitiavana. Niaraka tamin'i Sineys, Nalijao, Fahendrena Raherinambinina. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Angola Mpitia. Setrasetra.